ny tantara eto amin'ny RDB. Sorona diampeny ny razanabary voangilalao Joséphine, ovelomin'ny lanto ny ravo Oly, Fredline, Anjarlivo miaraka amin'ny faly Rakoto, Sinez ary Jean-Jacques. tovy razana mamonjy no nandray feo, Anjarlivo no nanatotosa. Anio ny fizarana voalohany. Maninindray ny anio e. Andray kosa ny aterako aminako. Fa maninona ka maninonako? Variana mitazana andrim-pivarotra ery epiteria e. Tena marina ve? Ohatran'izany nefa ny fahitako aneny teo fa nilasamborona lavitra izany. Efa ela nge antazana nareo avy ery ambany ery e. Inona no mampiasa saina nareo mafy toy io e? Landy manomboka indray ianao Ie, manomboka mihitsy satria tsy karotro fa rehefa mieritreritra nareo hoe tsisy pahita dia izao foana. Ary rehefa nareo rery aza angamba no ato fa tsy eo dia tena manongo-bolo sy mihodinkodina eraky ny trano mihitsy nareo. Tsisy an'izany rehefa dia aza mirediredy eo Landy. Tena marina e. Neny ekeko fa hatramina fahatesan'ny dada efa taona lasa izay dia sahirantsika mianaka. Nefa efa miteny aminao foana fa tsy maintsy tafavoaka amin'izao lalatsarotra izao asika. Aza kivy ianao roneny fa mijoroa hatrany manany ianao finoana matokian'Andriamanitra. Nahoana moary lantony tsy ho kivy Tsy hitanao ve fa lafina midaholo anie izao mifananantsika tsaratsara rehetra tato an-trano e. Tsisy intsony fa fongana. Na miditra hatramin'ny tanindrazana aza tamin'ireny aretina mafinahazo areny taorina nahafatesan'irainao. Fantatro tsara izany roneny Izao ny teny ty anarany miasako. Ny karama tsy zarizary. Zara raha mahavita fianarana ianao izay arotsaka isan'andro ato. Dia misaoran'Andriamanitra isika ny amin'izany. Misaora azy koa fizareriny zanakao fa tsy nisy maromaro. Ary mbola misaora azy fa tsy nanofa-trano isika mianaka fa mbola nanana n'ity hevitra roa ity isitrihana. Tsy taneny ve hoe mbola fanambinan'Andriamanitra daholo izany rehetra izany Indray mametsy ny azy Landy maninona ny nalainy Robert. Izay no anjarany roneny tsisy olombelona maty tsy amin'ny androny. Ianao izany angery Landy ohatran'ny tsy mba malahelo indrainao mihitsy dia tsy mba mahatsapa fahabangana sy fahoriana ve ianao amin'izao tsy mahay ho azy izao Ianao ilay zanany vavitokana tena nametra amin'ny fitiavana. Tsapako tena tsapako tokoa izany roneny fa anao inona ary sika entiny miakandrefam-baravarana rehetra ny fahafatesany. Ny an'ny sasany aza zanaka silaky ny aina ny matiko. Dia izay manana ny maty rehetra ve izany dia hanome tsiny an'Andriamanitra daholo. Ka ny aloha ny hitako sady jerengety ianao maninona? Tsy mba ohatran'izay tovavy rehetra mitovy aminako. Hita hoe mahantra na fomba fitafy ninona marary mihitsy ny haiko mampitahanao amin'ny Rachel sy Miotsoako. Roneny fa hifaninana amin'izany ve no ataontsika zaza tsy sarotoniko fa rehefa madio fotsiny sy miendrika amin'ny fitafiana anaovako te izay. Namako rehetra angerineny tia ahy amin'izao poziko izao fa raha Rachel sy Miotsoa ny faninananao olona panefoefo be daholo angeny raha aman-dreny reny. Tsy mahasakana anay rehetra tsy hompinamina be anefa izany. Ka ohatrany dia efa latsa-danja be ireny ianao eo anatrehany. Ianao mieritreritra an'izany roneny fa tsy izy aminay tsy misy saran'izany fa tena finanamana be amin'ny fotsotra. Jerena ny sakafonao anao ato an-trano azako. Tsy hitako hoe tena hafa ny taloha. Tena esan'ny sainao daholo koa io rehetrarehetra io ka ary za mihitsy no hitako fa mampahianao. Neny tsy nijovy ireny fahasalamanao fa hitombo ange ny fahasahiranantsika. Izay vao tena 4 ngamba. Raha izay ihany na ny teneninao
sitrako sy teloko araika fiziko reny ron-dravomanga sy patsa na ovy voaendy lofantsika matetika ato reny. Zany aza be eritreritra ho ahy ianao, tsy hitanao hoe mba ngezangeza mahazo aina ihany ve zany zao no mitosi eny fa le fiainantsika mihitsy eny a amin'ny herintaona analabaka sady feno 20 taona no ianao no ilofosako amin'ny fianarako toy izao. Tsy ho verimaina ny herim-ponao sady tsy mijovako no avintsika indrindra koa. Raha zaza tsy nisy saina angamba raha hoe naditra satria efa zatra ny anta fa tsy hoe tsy otsony dada dia ianao no jereko misaotranao aloha ahy be dia be angeny ankizy mani eo ampianarana eo neny mihinana ekolage sy mivanga-bao fotsiny nataony. Marina aloha zany ka toko mbadiny aneny ihany zany ezaka ataoko izany no ny fitiavako aneny sy mba hoe atafitatsikako. Izay efa andeha hanitra lesona aloha andao ary za koa andeha andretra fa efa rivo ty ny androko. dia izany letsy ny resaka rano tampoka ankoetana ampianarana malahelo andrenina izy. Ka hitanao tampoka be tamin'ny nen'ny landiny nahafatesany levadiny. Tsy hitanao ohatrany hoe tsy ao mihitsy izy tamintsika namangy azy tamin'ny fahoriana hitako mihitsy tokoa aloha ohatrany olona tsy tonga saina izany. Ka na isika izao kosa raha ny teo amin'ny toeraniko narary 3 andro dia maty nefa efa vola be ny lanina mity fanafody tsy napozana akory. Tena natsiaro sambatra koa izy teo atokantranony tsy dia nieritreritra ninninina hany ka ohatrany tampoka be tamin'ny zavatra nitaona taminy ka ila tsy ho zakaniko. Tena to tsy fahasahiranana izy ankehitriny ohatrany te hanampy azy ary Adrien amin'ny fomba ahoana nefa tsy haiko fa mbola eritreretiko. Eny azo tonga izany saingy tsy maintsy miandry amin'ny papa ho tonga avy any Kanada tsika aloha vao afaka manao zavatra be. Mbola afaka ray vola amin'ny papa vao tonga. Rehefa vita ny passation vao afaka mitantana ny orinasa Home Africa dia libra tsara amin'izay fotoana izay na zany aza nefa anao izay vitako aloha miody sao dia tsy mety ankizy ao atondra izao maninona kia fa mpinamana velosika sa tsy mpinamana fa tsy afaka andray vola be toy izao na dia zany azako. 2 alina ve dia vola be lany ataoko goterinandro fotsiny angezay nefa mety ilaindry dia inandray ary ny vola raisindry aza matahotra indry fa mbola manana misaotra rakia rehefa tonga papanay mbola nao zavatra bebe koa noho izany izay sy Adrien mampalahelo aky indrika. Le fitaotsarotra aloha ny tsonjovaka n'ity volo ity ohatra hoe aretina tampoka na le tena tsisy mihitsy iny ao an-trano. Izay indrindra mantsy misaotra kiva zava-dehibe izao atondry amiko izao ary tsy ho atonoko tena mahafoy indry landy raha mbola misy akeny azoko mena dia omeko anavodako ny namako toy izao. Aza manana eritreritra indri fa sarobidy noho ny vola ny finamanantsika. Tena mananamana tokoa kiza mananareo Zay fa tonga eto amin'ny sampanantsika. Mandra-piona dia rapitso ndraiky miveloma kia ary misy miklaksona antsika io anaty 4x4 fotsifotsy io. Oay, Rachel! Tena Rachel, manahoana kindry? Manahoana roro? Fa tonga viana. Voankeo mihitsy. Andray, dia inona kio vaovao? Tsisy, izao tonga mitsenana roro aty ampianaran'izao fa malahelo be anareo. Mikara aloha Iodina kely aloha tsika, tsisy olana Iodina? Andeha akany amin'ny resto sa maika ody ve? Tsy dia maika aloha Arlandy? Tsy maninona raha tsy ela loatra ka. Tsy elo tsika ka mba hiaraka nala hetaheta kely fotsiny. Eto akaiky ihany ange. Tonga tsika fa ndao ary.
androsoa olona fantatro ny tompon'ity restaurant ity fa za misalasala Rachel ahoany tia paoziny roa mitondra kilasera avy mianatra dia maninona ary ry mioty ndao riana ny indriny latabatra tsara fa aleotsika eno no hipetraka ka mahazo toerana ry andraso aloha ataoko ny commande dia sady miresaka tsika reo ary io ny jus dia ataovy ny sakafo sady miresaka Rachel atao inona daholo reto sakafo be ny komandinao reto dia ho lany ve reto izay sisa tsy lany eo re azo entina mody ny hitondrana azy eo misy fa tsy asitrika probleminy izany ao no ataovy ndry ity dia tena tsy miova mihitsy ka inona aloha ny vaovao ohatra amin'izay ela tsy niona an'izay tsy sakia ny fanomanina baka amin'ny heritaona mandeha tsara ny fianarana mandeha tsara ka fa ndry ity aloha izao avy aizy avy any Mahajanga sa avy any Tamatavy avy any Ambatondrazaka vao mandeha midina ho any Tamatavy indray rehefa afaka herinandro sahady ve fa nahoana vetivety toy izany tena mbola rotoroto be aloha izao ny asa afaka ray volana any hoany vao tena malalaka tsara dia miverina mody eto tanàndray dia afaka mandeha mitsangatsangana foana indray tsika mitsangatsangana na mandeha any ambanivohitra ohatran'ireny fanaontsika teo aloha reny fa tsy olana mihitsy izany nareo koa tsy mety efa vakansa amin'izany izay zao efa nieritreritra hoe efa vita amin'ny mariazanareo sy TV matondry ela be tany finina indray nanao mariazy kosa ve reto za dia tsy mba nampilazanareo namako lalina indray izany izany mahita mbola amin'ny herintaona izany sao dia efa miomaninareo fa aiza aloha sy TV niaraka amindry ao any anosy be elvillany izy efa hotely volana izay landy fa misy olana nga totra ny malomalo kendrika indry tsisy ka salama tsara mamanareo efa salama izy izao misy cadeau nentiko ho azy eo dia ho anareo roa koa dia ho any Adrien indray misaotra kia tsy sosorany mbola ao amin'ny société ihany Adrien ao amin'ny Angélis manaramaso ao izy aloha mandrapatonga amin'ny papanay avy any Canada aloha rehefa aveo tsy haindray mety hitantana ny Omafit izy vitany tsara kosa izanyko tsy efa 25 ans zao Adrien zokoko herintaona mantsy izy 25 ans mihitsy izy afaka 2 volana efa tafaverina amin'ny anniversaireny ka mety izay sy tevy mihitsy aza angamba no tonga miandry anareo izay tiary le cadeau an'landy misaotra kia tia entoaniny enareo dia reto ny anareo dary mioty misaotra Rachel tsisy fisaorana ho afa amin'ny fiverenako rehefa le afaka ray volana izany amin'izay manomana zavatra be dia be dia misy zavatra kely homaniko atsika koa ndao ary nareo rovay aloha aterina ody amin'izay malahelo alandy dia mampahery any efa hitako miafy any iziko izy loza zay endra sady mahay afaka baka nefa izy vao andeha hitady asa mbola misy herintaona mahery izany tsy maintsy hitady vaolana amin'izao mahazo anay izao fa tsy lasa raha izao foana ny ainana lava eto ka andraso aloha heritreritra tsara Allô? Manahoana Rachel? Miotsoa ihany ty. Ay ve mioty manahoana re inona kely vaovao? Adinonay sy landy hoany ny teny andry tamin'ny tsika ilay niaraka iny. Manomana galay evangelika ny tanora ny fiangonana amin'ny saboto izao. Ay ve? Aiza? Any Tamena ao amin'ny CCSK. Ka ahoana? Afaka indry? Nitolakandro ve? Amin'ny 2 sasany-kahatra amin'ny 4 sasany. Omena invitation. Okey ary atero aty rehefa afaka indry. Rapitso hariva ihany ka. Ao indry? Tsy maninona ato foana rapitso ka. Izay aloha fa mandra-peo anary. Mandra-peo no miotosoa.
Odio. Dray, ary misy mandondono zany a. Izy ary zany. Ody Rasendra. Fa izy zany. Oay, ary toa zay. Ie, za ihany e. Ary ohatrany tsy fantarareo ndraiky ety za ty e. Ka tena saika tsy tadidiko mihitsy mariny. Manahoana aloha e. Manahoana ho a? Tsara fa misaotrako. Tsara zany. Tena mbarina raha tsy niova be nareo a. Ohatra lasa vazaha be sady jerety izy miaingo fatratra eriko. Izany ve. Ka eno ara zay. Ie. Fa oviana aloha niakatra avy any an-tanàny. Voandroany mihitsy ka anina raina be mihitsy any niala tany. Ay, ka niatsena ve sa? Nakavidiko so teny tositeny a dia niatseny. Misy client anay matseny. Dre, fanganareo zao miompy? Ie, manao concession zahay. Mampoly sy miompy any tanàna any e. Ay ve. Mba nahita franc kely nampiasaina dia mihetsika e. Sambatra kinareo zany tafitako. Zany hoe tafita e. Mbola vao eo ihany zao. Mbola vao atsasa-dalina re. Fa manahoana aloha zato fahasalamanao e. Tsara ka. Ay, tena henoko mihitsy nareo hoe narary. Fa tena tsy afaka nitsidika mihitsy aho tamin'ireny fotoana ireny e. Azony maty koa angina nabavin-dranay vo e. Iza raha zay a? Ilizy e. Andray. Mamango ny fahoriana zaniko. Fananinona hoe? Narary anga? Maty niteraka izy e. Andriamanitra. Teraka androandro izy dia tapitra ny ainy. Ny zokony izay voateraka izay nefa vao 3 taona sy 5 taona izy mianadahy zokony. Andray, tena mampalahelo zaniko. Raharahako. Fa inona aloha no tena navoa azy e? Tsy fantatra tsony zany Rasendra. Ny olona ange mahay zavatra any aminay ihany e. Beny tsy faly sy miha tsara velatsy aminao. Zany ve? Ie. Sady Iliza koa mahay vava loatra ka nataon'ny olona e. Zany anga izy iny moa? Zao izy maty foana tsisy antony. Maty tanora e. Ny ankizy ny mampalahelo ka mboty reny tsy fidy. Fa 4 taona tokoa moa izay maty zay ka? Vao 5 taona e. Raha nandalindalo teny amiko izy aloha taloha naterahany no karakaraiko ihany. Efa haingo tamin'ranay fa efa tsy salama loatra izy tamin'izy nitondra voka zay e. Efa saika teraka tsy toga volana aza hono izy ko. Andray. Fa izy hoa tsy nandalo mihitsy e. Za kosa hirana be tsy afaka nakeny amin'ny teniko. De le zaza zany azo fa izy indray no Ie, le zaza azo vavy kely fa izy indray no voa. Tonga dia fantara be hoe zavatra hafa no nahazo azy teo am-piterahany. Zany a, tena mampalahelo zany raha zay. Tsy hita tsony e. Fahoriana tsy roa aman-tany. Na ny hitadiavana olona ampinono aza na nahirana ko. Dre, fangatsy no mena biberon ka? Ho Rasendra. Aiza no aizany any ambanivohitra be any ampiasan'izany biberon zany e. Afaka ianareo aty e. So ihany ara fa nisy ankalany voateraka 2 volana talohany tao an-tanàna dia ino no novokisana hanina. Tena raharaha koa zany ka. Raharaha ho e. Fa inona aloha vaovao aty aminareo aty e. Nareo zany ange ohatry ny hafahafa e. Sady tena niena be. Sa le narary. Ny vokatry ny aretiny iny eo ihany fa niaditsaina koa mikika e. Fa ahoana e. Tsy mora ny fiainana raha zay a. Indrindra moa hatramin'izay nahafatesandreo Bergette e. Ahoana tokoa moa zany nareo mianaka amin'izao e. I landy aloha mbola mianatra e. Analabaka izy zao amin'ny herintaona dia za koa mba efa miasako. Ay nareo miasa? Ie. Miasa fa karama tsy isy dikany. Zany a. Zara raha mahasehaka zavatra lehibe mba atao zany. Tsy afenoko anareo fa tena fiafiana e. Le zanaka moa dia tena mampalahelo amintsiko. Zany tokoa ve? Tena marina e. Za ty raha mandinika anareo toy ny fiainana any ambanivohitra indray ngamba metimety kokoa raha izaniko. Tsy hoe ny fiainana any ambanivohitra no mety fa zay mahay mikarokaroka sy mahita lalana ihany e. Izay tokoa. Ny any aza ny tena loza rehefa fahavararako. Na aty Antananarivo aza ve nareo rehefa mitady lalana tsy mba hiova kely ny fiarom-piainana. Lalana inona moa kino mba hitako aty a? Nareo zao no mahita ka mba atoroy zay. Ilay izy aloha. Miankina amin'ny fanapahan-kevitra sy fahavononana tsirairay ihany e. Mety tsy ho azoazo ny sasany koa. Aiza koa misy izany tsy ho azoazo zany raha zavatra mety ahitana fahasoavana raha zay a. Ka miankina amin'ny hevitry ny tsirairay ho io e. Fa ny fahasoavana aloha dia betsaka ary tsy mampino e. Mba halazao re raha zay hoe nona fa tena efa latsaka katerena ne zahay. Marina ne zany e. Eny ary. Olona zay ko ary ilay izy a dia izay heranao avy eo.
Tena ny alaheloko anareo fa tsisy nizanizana ampirahako ty tsambaratelo ty na iranay vao nadako aza. La zao re raha zay efa vonina ihany ahy. Efa mafy loatra ny izo mahazo anay zao ka inona aloha dia ataoko raha vity. Zao ary. Misy olona tena mahay ihany. Olona? Tsy azoko zany. Misy mpimasy tena mahay ihany hoa. Zany? Nahazoako zao renako zao. Nisy toerana natorony ahy. Feno vato so sarobidy. Berila sy safira le toerana. Marina ve zany raha zay? Rano le izy a. Lakan-drano madio be zay. Any tsy milavitra any. Fa mila manao voady ianao. De mandatsa raha eo amin'ny toerana. De zay vao mipotra reo vato reo e. De inona ny alatsatra amin'izany ka? Ny anay zao omby ray. Natao petrabola vetivety aloha ny tanimbary ny vidianana azy. Fa tsy nahafaty e, tsy nahafaty antoka. Ny tombo avy telo eny aza ny azo rehefa avy eoko. Zany ve? Eno a. Zay le izy ka asa zay eritreritrao. Ka aiza moa raha zay no ahitako omby a? Tsy voatery ange, samy manana ny azy io, miakina amin'ny vitana hony. Mety ho akola mena enina na telo fotsiny aza ny takiny aminareo sy toka zany. Arakaraka io e. Fa mila miresaka aminy meloa aloha. Misy fantany napetrany eo. Ka raha ohatra ka vonona ianao a, de hoentiko any. Iantoko aloha ny frais. Rehefa mba hatafita ve nareo tsy fantatrareo zay mba hatao ahy. Sa ahoana? Zany aloha tsy olana e. Fa ty fotoana andehanana koa ty tena lozako. Aza atao hoe loza zany rehefa miresaka any fa fady. Zany io? Ny andehanana any a tsy maintsy tsinam-bolana ary tsy mahazo miakatra eny a ny talata ny sabotsy. Zay le izy. Ary lady zany mety? Tena mety tsara mihitsy. Reo andro roa reo ihany nge ny fady talata sy sabotsy. De tsy mihina kisoa aloha rehefa hoeny. De ahoana re zany e? Asanaoko? Za mantsy tsy mahazo manapaka amin'ny asako a. Ny lahady ihany anefa de tsy vavaka ve zany aho? Ora sendra. Rehefa te azo fahasoavana aloha de mamono andro kely. Zavatra tena azo tapahitanana ange zany. Za lazaiko anao fa tena mpivavaka ary de kony natao amin'ny fiangonana nisy anay. Hatram'izay nanao ny didy rehetra sy ny fanompona. Tena tsoriko fa tsy nampiova ny fiainako zany. Mafy adteny ihany. De hitako tokoa aloha reny fiainanao taloha reny. Zay mitsy ange magaga amin'izao ve? Ka zay hoa. Tsy hoe maniratira fivavahana. Tena mino an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tena ny ranona. Tsotra ny teniko mikarakarana reo tena fa mampalahelo nge zao e. Tena vao mafy aloha zay mianaka e. Raha zao misy aretana mafy indray de asa ngazy mahazo anay eto. De eo nareo ny raisina. Fa nareo moa protestanta? Katolika zay ka. Mijanao ka raha mpikambana mafana foby amin'ny fikambana tanora ao am-piangonanao ilandoko. Ay tokoa moa Robert katolika. Katolika mihitsy. Za matsy nanaraka andrana evi protestante. Ka hoana ny eritreritrao e? Aleo aloha andinika kely raha zay a. Mandiny tsara ara fa miverina eto amin'ny herin'ny androany. Mbola misy ambina vola vidy kisoa sy mako tsy azo eny etaoseny. Eny ary. Fa hono a? Aiza aloha le toerana le atsika. Lavitra be nga izy zany? Any atsimina ihany e. Mbola atsimina lavidavitra le izy. Fa tonga indray ihany ka raha miala maraina be vao maizimaizina ty nareo de tavaverina. Ka ny anaran'le toerana ingeny antaniko e. Ambaladoria. Ary raha fanaiko no anaran'le rangapimasy. Avy any manakarany le lehilahy e. Manao ny ianao mon père Augustin? Mademoiselle Rachel, tena ely izany a. Zany ve? Tena banga mihitsy ny toerana ao amin'ny tanororo ny lozanaoko. Aizandray kosa mon père, za ve tsy ao de ho banga ny toerany. Reo zao miody sy landy mazoto be ry. Farabaina aloha nafinaritra be le gala. Ka nareo tanora nge nanomana an'iny fa tsy de za loatra e. Tsy anareo ve zao no tokony arabaina e. Tena tonga lafatra ka. Hitako hoe tena tafita any ampon'ny tsirairay ny afatra e. Zany ve mon père? Zany mihitsy ka. Toy izy fa tsara e. Fa zay aloha va ilozako nareo e.
Mbola be vonjena mantsy za io ko. Ndao ary mopera. Ndao ary. Mandra-piona indray. Velo mopera. Eny ary, ndao ary. Ka ahoana aterina amin'izay nareo roa sa Tsy mbola ivory kely ny tanora. Sa maika Rachel? Tsy maika ka. Andao ary hamonjy andreo namantsika e. Angana iny tsy hivavaka, toa mbola eo mpandriana foana. Hivavaka? Tsy... Efa mena sasany ange zaho e. Ary nareo izany ohatrany tsy ao mihitsy. Angamba reto tsy afaka mandeha ka mandeha andry e. Fa maninona? Anganareo marary? Tsy hoe marary aho fa ohatrany malain-tena fotsiny. Orineny andro alahady-tokana ange mba andeha anantsika any am-piangonana e. Andeha hanompan'Andriamanitra indray ve dia kivikivy. Ka ohatrany matsiary radreraka ange aho zany e. Asa, janona ary raha vizana ianao e. Nefa amin'ny heriny izao raha lasany amin'ny olona indray so izay sirazay dia efa tsy afaka andeha koa azoko. Za mantsy mieritreritra ary neny hoe amin'izao zavatra mahazo antsika izao mihitsy ny tena tokony hivavahantsika mafy sy fikirantsika amin'Andriamanitra. Eny ary, marina ny anao anaka. Aleo ary aloha akanjo vetivety e. Mandehana fa andrasako e. Miarina rivo itasy. Oay, mahafinaritra be izy izany. Nisy dadabe anay nipetraka taty, koa izay ny dadanay. Dia mbola ao? Efa maty efa foviana. Tamin'izany mbola vao 12 taona angamba tamin'izany fotoana izany. Dia iza no mipetraka ao amin'ny trano io ao? Toa ny fianakavian'ilay vadiny ihany ka. Ilay vadiny koa mantsy efa maty. Taranaka taty aoriana niakatra tany Antananarivo mandrato fianarana tsy niasa tany daholo. Wai, jerenareo roa ngery lavitra ry e. Fa ry Anitasy. Ie, raha mivily amin'nisy lalana iny sika, izay vao mahita tontolo mahafinaritra be. Andao hoe jerena izany. So mba mividy tany aty papa sy mama any ry namako. Ndao ary. Lalana tany ty fa tsara sady malalaka. Feno alana mimoza manodidina azy. Tena mamerovero mihitsy izy izany a. Ny rivotra iainana mihitsy ny tena tsara sy madio. Raha... Wai, tandremo, misy olona manapaka iny. Ndray izany atairako marina. Tena nipotra tampoka avy tao ambadika io kirihitra izy dia tsy tasako. Tsika nitaitra fa izy ary tsy dia niraika akoriko. Reto jerenareo ange ty ataony e. Mijaridina be tsy mihetsika eo afovoan'ilay lalana eo izy. Sady mibanjina be atsika. Wai, ohatra mampatahotra andray ty iziko. Mety ty angataka angamba iziko. Andraso hoe jereko vola kely ato raha misy. Asa raha misy madinika ato dia aloha mena azy. Tindy ianao radada. Tsy mihetsika izy sady tsy manatona. Misalotra lamba sandina be hatrana tapon-doha ka hatrana palajiany le rangaha dia mitondra tena. Ary ohatrany hoe za angeno ataony tsara tinika e. Sa ahoana nareo? Eno andao andeha Rachel. Ka amin'ny fomba hoana fizy ary ty tsy mety miala ao voan'ny lalana io. Andao iverina, ataovy marsarera ny fiara. Jereo nge, jereo nareo nge. Inona kity ataony? Totondrony amin'ny teany iny fa maninona e. Rachel, andao andeha ala eto aingana fa matahotra ka. Hafa. Zay izy voalaza. Anao tonga dia mody Antananarivo tsika ka. Inona ny eritreretindry tamin'ny zavatra tamin'ny sabotsy iny? Tena zako aza ki gaga ny eritreritra tanatranoko. Hatramin'ny ady ireny tantarako azy mba variana koa. Ohatrany hoe te hanambara zavatra le rangahy e? Zavatra inona nefa? Asa mety zavatra ratsy angamba. Ndry koa za superstitieuse beko.
Ka ato avy amindry ary ny toerany sady azoko nofo mihitsy le izy. Hoe ahoana? Za no nitondrotondrony amin'iny tehina mainty lavabe iny. Izy avy ery amin'ny tendrombohitra iray maitso be ery avaratra ery, fa iza amin'ny tendrombohitra maizina be avy ery atsimo. Ny elanelanay hony antsana be mangitsokitso. Dia indriva kidy anisy sentiment be amin'izay nofy a? Eza anisy hoe nofoko? Fantatry ndry ihany ary efa manambara zavatrako. Zay aloha hoe zay tenenindry sy eritreretindry tanteraka daholo. Ka aleo mihitsy aloha ndry tsy miteny ninina fa mangina ka. Tena misy dikany aky fa tsy misehoseho azy fotsiny amin'izao Tena mariny. Oka ho zay ny valolany ka. Fa naray antso avy amin'ny Rachel velondry Lasa ho malalady rivan'ny Tomasiny izy. Ie, voaraiko ka. Nalefany tamin'ilay finday vaovao natao fanomezana ho ahy iny. Dia aiza le ray taloha? Nataoko fanomezana ho an'ny neny iny fa niazona aminy efa ela. Amin'izay misy fandraisana mianaka raha misy lana azy. Tsara kosa aloha izany. Tapaka ny hevitra fa rehefa nandinikela dia andehana amin'ilay zavatra nyteneniny Razay. Tena tsisy vahaolona hafa mihitsy ny fiainanay ka. Sady tsy mahasakana na hivavaka koa nge fandehanana antsy iny. Tsy voaterana ohatran'ny Razay koa hoe tena narin'ny fiangonana tanteraka fa zao fotsiny aloha izany no tsy maintsy tandremako Tsy azo lazaina milandy mihitsy ny zavatra atao any. Fantatro fa tsy maintsy afenina mafy aminy izany. Hitady fomba mihitsy aloha ialako eto rehefa tonga ny fotoana ka. Andeha hivirana am-piangonana antsika tsindrira riva. Ivoriko aninona fotsiny eto moa akia. Nsika tsy mianatra raha teo Alarobia hariva. Sady zaki te hiresaka Mopero Augustin. Fa ahoana? Tena angadabavaka aminy fa manonofo ratsy foana. Eno hatramin'iny tamin'ny Arnarivo ny tasy iny sika. Dia mbola inona ihany le nofo inona foana le izy? Mifamafao be ki le izy Mbetika hoe mandeha amin'izany lalana dezaka be izany. Mbetika hoe misy olona mamaritra mitady masaka be hony na manidina moramora manatona an'ilay tendrombohitra maizina be hitako tao amin'ilay nofoko voalohany. Dia mety hoe inona ny dikan'izany? Tsy fantatra mazava kiry mioty fa ny zavatra fantatro aloha dia zavatra ratsy le izy ary atramiko angamba. Zany ve? Asa angamba izy azo aneninay raha misy zavatra mahazo iny izy efa ilay tapo mihitsy tao aoriana nahafatesan'ny dadanayko. Tsisy an'izany aky fa manana finoana ndry olona mivavaka be veky. Nofo ratsy nge avy amin'ny Satana fa mety fambara zavatra koa. Eny ary reso eny aloha Mopere. Marina fa misy ny nofy manambara zavatra fa ny kristianina tsy tokony atao atan'izany nofo ratsy izany. Mivavaha tsara alohan'ny atory dia fahazo ranovoasina ny tranonao. Finina marina moa no tena irin'ny ranovoasina Mopera? Amin'ny ranovoasina izay satria nao masinina tao am-piangonana mihitsy. Akoatran'ireo sakramenta fototra fito ilana azy dia manana ny asany mahagaga ny ranovoasina. Toy ny fandroahana sy fanoherana ny fanahy ratsy ohatra ka tsara tehirizina any an-trano izy ireny raha tena kristianina katolika ianao. Fanoherana fanahy ratsy? Ny demona izany? Demona, Satana sy ny asa ratsy rehetra entiny. Toy ny aretina ve izany? Ny mosavy sy ny lolo ohatra Mopera. Voalazanao ka io ranovoasina io ange ampiasain'ilay fikambanana pretra exorciste. Taloha natao hoe divana amin'ilay atao hoe vampirisme. Vampira? Fa tena nisy tokoa ve ny vampira Mopera sa filma fotsiny? Zavatra tena nisy izany fa tsy anganongano na honono tany andafin-dranomasina tany taloha.
karazan'olona lava vangy, lindra, ary tsy mahazaka mazava izy io. Ny tsy fahazakany mazava fotsiny dia efa midika fa zanaky ny aiziny izy. Fa naharatsy sy mahery avy amin'ny devoly ny vampira ary manaranaka ny vampira e. Atao hoe adepte de Satan izy. Aza hitako izany Andriamanitro. Ka mila miambina hatrany tsika kristianina e. Fa na izany aza mangataka mandrakariva amin'ny anjely mpiambina antsika tsirairay avy koa mba hiambina antsika tsara isan'andro e. Mba iza ary ny anjely mpiambina mopera? Asa ny olona tsirairay avy ange manana anjely mpiambina azy daholo e. Neninay zao Gabriel. Fa ahoana no novandrayan'izany? Teraka tamin'ny fetiny anjely Gabriel izy. Volana septambra zany? Ie, zanaky Masina Mary mafana fo be koa i Anastasia bebe anay. Reninay zany. Raha araka ny tantara dia sary-piterahana be hono izy niteraka neny ary saika tsy azo mihitsy. Anka no ny velona somatsara dia napetrany teo ambany fiarovany anjely Gabriel ary nanaovany voatamy mihitsy tao amin'ny fiangonany zareo zany. Izay no nanaovana azy hoe Rasendra Soa Gabriel. Ka tokony hivavaka tsara ange zany ny mamanao e. Izy aloha mivavaka e. Taloloha tao fa tato ato. Eny ary, zay aloha fa manaraka indray tsika telo mianaka miresaka fa mbola andeha dinika batemy ah. Zay koa zao andeha hivory fa misaotra mopera. Mandra-piona dia manaraka indray. Eny ary, mahazo to daholo anaka. Ody Rasendra. Zay ihany raha zay fa tonga. Mandrosoa raha zay a? Ie. Mandrosoa e. Androsoka. Ka manao ahoana nareo aty? Salamalama ihany e. Salama ny vatana fa ny saina tsy dia milamina loatrako. Fa ahoana ihany? Nareo ty koa? Reto aloha misy voan-dalana kely netiko anareo mianaka e. Andray. Odre. Topoma. Paiso. Karoty sy ovy ihany koa. Odray, efa tapaky ny aramenga izy zany e. Reny ny vokatrany e. Afindreo rehefa ilaina ny ariny e. Ie, misaotra betsaka raha zay a. Sisy fisaorana rehefa mihinana finaritra e. Ie, ka inona hono ny vaovao? Ahoana sy ahoana ny fandehany e. Efa nandinika tsara? Ie, efa nandinika tsara mihitsy aka. Tapaka ny hevitra raha zay fa andeha. Tsara zany. Tena mahafinaritra e. Hitanareo ihany fa tsy manovoana anareo aho ah. Ka zany efa tena leo an'izao fiainana zao e. Ka zay mahay mihetsika ihany ange ny tafavoaka e. Ka rovinary ny hoe andeha ery e. Ka atao izay faran'izay haingana indrindrako. Raha afaka pitsalady zany. Tsy maninona mihitsy raha mety io andro io. Tsy nankerinandro amin'io. Mbola mety tsara ka. Ay. Fa ny tiako antaniana aloha dia izao e. Ahoana avy le fombafomba ohatran'le hoe tsy mihinan-kisoa. Mitondra labozia 3 sika dia toaka 2 litatra dia ray alina sara pijerena. Andre kako ianao. Aiza nahitako an'izany? Efa nilaza taminareo fa zaho aloha no hiantoka izay rehetra ilaina amin'izao voalohany izao. Azoko antoka ange ny vokany matoa samita amin'izany Rasendry. Eny, misaotra mialoha aloha amin'izay e. Raha vao tsy lasa amin'io rafaka pitsy io matsika dia voatery miandry afaka ray volana indray. Sady nareo zany tsy afaka raha tsy lahatokana ihany. Ie. Fa zao tandrimo ianao so miteniteny an'lany izay zavatra ataontsika ihany a. Rehefa neriana ihany amin'ny manazava amin'ny adana an'izay antonantony. Dia ahoana ny fomba ilanareo ato? Haiko foana zany e. Sy lazaiko hoe andeha hidina any ambanivohitra ohatra dia lazaiko hoe elaela any tsy taniko. Eny ary e. Dia ahoana sy ahoana aloha zao ny fotoanantsika e. Aleo rangaha tonga dia eo amin'ny fiantsoana ny taksi borosina tsirabe miandry anareo a. Eo indray sika mandray fiara-makany. Omeko frais nareo zao e. Dia amin'ny firy nefa zany ka. Satroka aza raha ohatra hoe miala ty vao maizimaizana mihitsy dia mba tonga ny maraina be tsika. Mandehana taksi makeny amin'ny fandraisana tômôbila e. Sa ahoana ozy nareo e? Ay, izay zany e. Fa tianareo lany vola be amiko ty koa. Tsy dika zany ry anina mihoatra amin'ny fahasoavana ho azy ao a. Efa taona ange izay no nandehanako tany voalohany tany. Tao anatin'izay efa taon'izay fotsiny no tsy mbadika nampitola gaga ny olona ny fiainanay. Ny onitra avy zato hoe izay lany rehetra teo aloha. Zany a? Ie, ianao ve ahoana e? Ohatry ny hoe zany bela zao fa andao e, eo dia mahita.
omeo lalana aloha ndeha sao riva aty ka. Zay tokoa aloha. Alina any vao tonga any tanàna anyko. Andao ary, misaotra betsaka raha zay a. Tsisy fisaorana e. Fitiavako sy fitserako anareo no tena naovako an'izany rehetra izany. Izay fa veloma e, lahady izany a. Eny e, veloma ary. Ndry? Taitra koa ka. Ndrava sady angandry? Ie, neny koa taitay bombina. Fa izy aloha le raha matombo voaka avy eto amintsika iny e. Toatra ny taitra be zany izy nahita teo. Fangafanina tamindriny? Ie, fanena tamiko teo ambavahady. Fianakaviana avy any ambanivohitra kina. Zafy mipravavy zay. Raha zay no anarany. Raha zay? Ohatry mbola tsingo. Ka mbola kely ianao tam faranko. Tsy tadidinao mihitsy zany e. Ary tena mekanjo tsara be izy a. Ie, izy aloha dia fa inona hono nalehany teo? Nitsidika? Ie, nitsidika izy fa hoe nahaino narary dia izao vao afakako. Sady natitra an'ireto zavatra reto koa izy. Oay, to poma space sady fa vety be daholo. Fangaro ihany misy legioma koa ambany ao ka. Fa zao a. Ny antso ahy izy iny hoe hidina ny vetivety hono ny amin'ny lady zao. Aiza, any Ambobary ve? Ie. Fa ninona? Misy tanina izay karakaraina any. Tanika ambanina any amin'le rembe anay izy io. Lozy ty fa voatery mandainga. Ay ve, fa maninona no alahady? Fantatro ihany fa za miasa ny herinandro manontolo dia sady tsy afaka manapaka koa ako. Ary ny sabotsy raha izay indray no tsisy fotoana? Ie, mivarotra mandeha mitetsena hono izy fa manao fambolena be hono zareo sady miompoko. Ay ve, dia neve dia tafaverina lahady ihany? Ka andeha vao maraina be ny izy ahy. Izy rehefa nanome fria mintsiko. Dia efa karakaro tsara daholo ary izay zavatra tokony ho tapahana any fa tsy isaky ny alahady nareo dia hoe andeha hidina foana. Fotoana tokony andehanana any nefa tokony hivavahana. Eny e, hiezaka anao izay vitako aloha e. Etsika ny miala. Misy miala sofera. Dia aizaka ny lalana? Mbola misy ditongotra kely aloha e. Hay, izay tokoa nadiako anareo eo amin'ny adiny iray eo. So ihany izany fa mitondra kapa ivaivako. Hitanao, iny lala tany mianatsimo andrefa niny lalana. Izay vao mivily miakatra mianatsimo lava. Ry tendrombohitra ry, hitanao ry? Ry ohatran'ny mitsatoka maizina be ry ve? Eo indrindra, eny ny tanjona. Asa raha ho vitanareo zao niakatra amin'ny omideza be ioko. Vita io e. Tsy maintsy ezahana ho vita e. Zay aloha e. Izy koa nge tazanina ohatrany hoe lavitra fa akaiky any io rehefa tena diaviny. Sady afaka makaina ke sika rehefa tena reraka nareo e. Tsy olan'izany. Marary mafy ary akitongeniko. Zany ve? Eno a. Tatanana na bataina. Zany rehefa te sitrana koko. Marina aloha ny anao e. Tena fa kely sisa fa maherezy. Ahoana? Sa akaina kely aloha? Aloha ty nandiva sao taraika ka. So be olona koa amin'ny aoka. Hatravy izay naleko taty aloha tsisy olona zany e. Sendra tsisy olona foana e. Za koa angamba no tsara vitanako. Nefa raha zany fahaizan'izany ange tokony be olona mandeha aty e. Ie, fa za aloha mbola tsy nahita e. Fa ahoana anao no nahalalànareo an'izany olona izany e? Ay, mpivary mantetan'indrana vehivavy izay ho any no niteny tampoka e. Io vehivavy io mpitondra karazana hazan-dranomaina niteteny tanàna eny. Sendra nilasalasa teo ny resaka dia izay. Ary mandrivotra be eto ambony aty izany ka. Eno a. Marina, tsy ohatry ny fanina zany raha zay a. Fanina? Ie. Andraso aloha hipetraka kely mihitsy fa
Na ny maso ka zajambena? Ay, mipetrary aloha e. Ahoana, azoazo amin'izay ve? Izay vao mba azoazoko ny haiko. Andeha amin'izay zany? Andao ary. Andriamanitra ary inona daholo ny zavatra miantokantana amin'ny azo tony? Totolan biby sy karandoha isan-karazany. Karandona vorona reny, voromahery, omby sy voay. Misy tolana biby lava koa, io milakolana be io. De misy vaky mpitaratra be dia be mikiraviravy eny amin'ny hazo rehetra eny. Ary zavatra mifono lamba maintimainty sy menamena, inona daholo ireny? Manodidina ny trano misy azy mihitsy ny misy an'izao daholo e. Fanafody angamba izao ireny mifono lamba ireny. Misy dikany daholo ireny raha sendra isika nge izao vao niakatra avy ery ambany ery dia efa tazany e. Zany ve? Ka zany lazaiko anareo zany hoe tena mahery nge ho ahy io rangahy io e. Andao sika androso fa io ny tranony e. Io trano vato boribory efa voatokotany io. Trano vato? Raha tsy boribory dia nataoko eo fasany bisoka. Aza miteny izany. Andraso aloha sy tomy ty lakolosy kely ty eto ambaravarany ty a. Raha tsy mamaly izy dia mbola misy olona ao zany. Mahazo mandrosonareo avy lavitra e. Sakavola tao anaty arona mipetraka eo ambaravarany raha zay vao nahazo nandingana tokoa izay. Manahoana ianao raha fanaika? Manahoana tompoko? Akorinareo mahazo toerana aloha azy. Tia izany ny raha fanaika aminy a. Tena na mijery azy aza mampahatahotrako. Lehilahy zarazara ary tena mahizy izany a. Angamba zao eo amin'ny fitopolo taona eo izy io. Jere misy miketrona lalina ny endriny rehetra, dia manao akanjo lava be mainty be ranoray ty izy. Miravaka mankirana fotsiny sisin'ilay akanjo ary hodidiny lamba maramaito ny lohany. Hodry, misy kavina volamena iray lehibe misarona biby lava koa ny sofiny avy. Ary miambozona rojo volamena mavezatra misarona voay voadidina karandoam-biby sy ny fimby madinika be dehibe izy. Raha olona tsy mahalala aloha dia hoe tsy gasy raha fanaiko fa toa didy maso ohatran'ireny sinoa ireny nefa mainty fihodirana. Ary tiandrazay aho hoe hipetraka. Reto kosa manatrika azy reto izany no hipetrahan'izay olona maketo. Izy kosa teto mitala-petraka eo ambony tapi mena be ioko. Apetra hoe ry toka salabosira sendra. Apetra hoe tena mangofotra ny tanako mametraka an'ireto tompon'ity latabatra kely. Vato manoloana ny raha fanaiko ity ka. Io no voatsirambin'ny tanana tompoko. Ka akory kabaretinareo azy? Izany hoe mitondra n'ity avoko ty aminao aho afa lasaka katerina lalina ny fiainany. Ka sara mba misy azonao atao hamahanana ny olana mahazo azy. Ka izy no naranao madama? Raha sendra soa Gabriel tompoko. Mahagaga fa koty raha fanaiko nefa tsy dia miroko firy izy ary mahay teny merina tsara. Misy vovokazo tsy tapakazo nalaina avy ao anatin'ilay vilia eo ankavanany dia nalatsana ao anatin'ilay vilany maintimainty mipetraka eo ambony latabatra vato. Tonga dia misy sitroka sentona mivoaka maneto ento erany trano sy mahadonto be dia iny misy lehilahy niakatra. Ka izao e, nisy fahoriana taona vitsivitsy lasa izay nidona taminao madama, olona akaiky. Eny tompoko, ny vadiko no maty efa taona lasa izay. Dia nanomboka hatramin'izay dia tojo fahasahiranana ianao. Marina mihitsy izany tompoko ka dia voatery nitady asa ary ako. Fantatro daholo ny zavatra nitsanga madama.
ka azafady aloha firy taona ianao zao? 5 taona tompoko. Toy ny hoe vakina ao anaty le lafy mitsangana eo ny tantaram-pianako rehetra zany. Tsy de maro anaka ianao. Firy ny zanakao? Vavitokana ihany ka, zany hoe 3 no naterako fa tsy azo daholo ny zandro mianadako. Ka zao firy taona io zanakao io? 12 taona. Iza no anarany? Landy Asina. Oay Landro, zany anarako. Aza taitaitra anao e. Tsy hitako mihitsy io zakabe mainty mifatotra anjoro-trano io. Mifatotra amin'ny hazo malamy mandratsana maina miankina amin'ny rindra. Ohatrany hoe mibanjana be azy zany le saka ka za zao asa ohatrany nefa matahotra loatra momba dia asa. Ka zao ova atsika olana mahazo anao io madama. Raha vonona aloha ianao ka alaiky izay fepetra omena. Eny tompoko, zany hoe efa nilazaindrazay ihany aloha. Tsy mitovy ny olana mahazo anareo sy ramatora zay. Tsy mitovy toy izany koa ny tonombintana entinareo. Mba mangataka anao aloha ivoaka kely vetivety ramatora zay. Eny tompoko. Lasa mivoaka raha zay marina. Za rery sisa ny eto. Jere, mandray lovia menaka izy dia mitsangana andray. Andre kaiky ianao tena lava dia lava ty olona ity ka. Jere ty izy mirebarebatra ny kitrokely ny akanjo maintiny. Ampirehetiny le menaka ao anaty lovia ary ahodokodiny eo ambony lohako sady menomeno izy. Sendra soa. Nanonona ny anarako raha fanaiky dia ary toa mijoro eo anoloana ny latabatra vato indray ty izy. Madame raha sendra soa, jereo aloha azafady, jereo Vadika amena be maso mandinika. Mena sady kely toy ny reny masona bibilavo reny. Aondreo ambonin'io vilany mivoaka setrika io ny lohanao raha sendra soa. Zay, ka ino tsara manaiky anao izay ho teneniko rehetra. Manaiky anao madame raha sendra soa Gabrielina. Zano raha fanaiky. Manaiky anao. Hafa zany. Toy ny tompony tenako tony. Manaiky ve manaiky eo? Eny tompoko. Manaiky. Na inona? Azonao? Ninona? Ka isano izy. Omeko anao ny arena setran'izany. Izay ilainao rehetra. Azonao ve zany? Eny tompoko. Izao ary. Ararao anatin'io vilany io ty zavatra omeko anao ty. Iny. Sady miteny anao hoe manaiky aho na inona fepetra omena eto. Ary manaiky aho na inona fepetra omena eto. Tsara, mahasotoerana azy. Dia sotoy ty zavatra omeko anao ty. Toka miaro raha iny fa za matahotra ianao hoe ilainy zany toka iny raky ianao. Eny tompoko. Zay, mino tsara. Vita izay ny dingana voalohany tandremo ny dingana faharoa dia izao atototoerana iray tsy dia lavitra eto ianao. Eny tsara, rano izy io, feno vatosoa ka mitondra kitapo kely ianao dia alainao izay hitanao miseho rehetra eo. Zao anefa ka tsy iseho ireo vato ireo na iray aza raha tsy alatsaka eo aloha ny ray. Ka inona zany ny tokony entiko alatsatra eo tompoko? Zao fantatro ny fahasairana anao. Noho izany akolamena 3 entina atao sorona eo miampy toka ray litra. Ay, eny tandremo aza taitaitra raha misy biby miseho fa tsy aninanao izy akory. Azonao ve zany? Mety ho biby lava be io na voay io Zany ve? Tsy anaikitra anao izy aza miahiahy anao. Tsy ikasika anao akory io mandra-pahatanteraka ny dingana fahatelo.
Fa izao noho izy manao sorona farany sikany ilay tena sorona efa tena mivoatra tsara ny fiainanao. Mazava aminao ve zany da mahatonga sendra sorona lehibe io tena lehibe tsy maintsy atao io hoe tsy misy mampisanasana anao zany tsy maintsy atao. Eny tompoko Tonga ary ianao eto rehefa feon'io volana io asa dilany misandratra andro dia mitondra an'ireo akoho atao soron'ireo fa atoroko anao ny toerana misy le renirano. Eny tompoko eny ary mandrapatonga an'izay dia tsy mikasika kisoa ianao tadremo oay izay fa mahazo mandeha anao raha matora sendra zay misaotra betsaka dia veloma ary tompoko. Tsy manao velomitsika fa tonga dia miala toerana tsy maintsy hivenanao ny eto ary isan'ny mpisorona eto anao anirina any ndao dia mafita resy lahatra fantany hatramin'ny vadinareo hoe maty zao sy anareo hoe vitsianaka fa inona indray ty mbola mahalasa heritreritra sy mampisalasaly tsy hoe misalasala fa maninona raha sendra fa ono ay nareo mba nasian'ny hevoka nendrika tamin'ilay vilany be iny le midona tsetroka be iny taminareo taty amin'ny zay makaty rehetra mihevoka eo daholo ka dia ahoana ny fahatsapany tenanareo tamin'izany ka za ohatra mitontotonto zany ohatra mifaniny zany ohatra ny hoe misy zavatra misava be zany fotsiny any anaty ado any dia ahoana ny teniny taminareo ny teniny tsy mitenin'inona izy fa ohatra ny monimonina mivavaka fotsiny fa ahoana ny teniny tamin'ny rasendry ohatra ny teny zavatra betsaka izy fa tsy tadidiko ka le hoe akolamena telo atao sorona ankoatra n'inona tsy ilay hoe miverina amin'ny finomanana ka lay resaka vatsoa ve tena nisy resaka afaka nataony mihitsy ka fa tsy mety tonga ao an-tsaiko le izy nefa dia resaka vao eo anie zany tena mahagaga mihitsy zany nareo koa nge be eriany tsy mitombo-tsaina mihitsy tsy zany fa tena nisy zavatra nadotony lohako mihitsy aza tao aneritreritra tsony zany fa efa ho tafito zao hoe zay ny tanjona ny tadiavina nge sa ahoana marina aloha zany fa raha zay koa ve zany resahany an'ilay biby eo anaty rano le hoe biby lavangeza be hono na voay mety isy eo rehefa makaleva inona zany ny tenin'izy hoe aza taitaitra fa tsy aninona hono fa mandrapatanteraka ny zavatra rehetra zany biby lava kely ny any no hitako hoe reny biby lava tsotra kelikely reny tompondrano angamba le izy ny serana kely fotsiny dia lasa nefa ny tamiko dia nilazainy an'izany mety samy manana ny azy ange tsy mitovy ange zany ny zava-miseho arak'izay nazavainy teo zany tokoa angavy sa eto ary tsy ny miala eto any miakandrefana fotsiny zay fa mbola afaka tapabolana any vao fenomanana mandalo any aminareo any alohan'izay eny ary hitanareo ihany moa ny fahasahiranako tsy vita eo raha izay miankina amiko rery tena mariny aza be heritreritra ho koa tio tsara fotsiny ny volako dia averina rehefa vita soma tsara izay atao zay fa veloma raha sendra veloma ary misaotra aiza ihany ary neny nefa tamin'ny 5 maraina ny ala teto ny andro ty efa ho maizina ihany za koa ty tena lany andro ny otokodiny ranotrano fotsiny miandry azy fa tsy mahavita zavatra nizay ngamba allo za ihany akia ay ve miotsoa ahoana fa iverindrifa iza nzaky miandry anenay hatramin'izao izy mbola tsy tonga lasany ambanivohitra zany ve fa inona aloha ny atsondry ahy lekay ana filohandriky mba ilay kely raha pitsy fa hoeto eny ary za ihany ka bay bonne nuit bay akia misaotra oay le tie tena andeha iodina dia voadonako indray le vazy tena vaky tsy misy azy amin'io indray neny voary landy tena zay ary izy ary saro-pisaina izy ange zany mitsatoka eo am-bavahady moa ny vazy vaky fa ahoana koa Orlandy hoavy
dia ahoana ary toa hariva be tianareo fa naninona? Manontany anareo nge za hoe maninona ho any toa hariva be? Ay ve? Nareo koa ty ohatry ny olona tsy tonga saina. Nga iny kaiky. Lavitra ngeky iny sady misy dia tongotra lavitra be mihitsy. Dia vita nefa ve ny zavatra natao tany? Mbola tsy vita ka. Mbola miverina any amin'ny tapabolana. Fa ahoana? Ka voatery tsy maintsy hivarotra an'ireo tanika ambanina rehetra ne. Le avy amin'ny renibe anay izay sirazay fa betsaka loatra ny mpandova ka manahirana le izy. Zay ny tapaka? Ie, zay ny tapaka tao. Za ngamba raha mahazo vola misimisy toa ohatry ny nijanona tsy asa tsony fa hivarotra nokatra tsena kely indray ry landy. Fa nga tamin'ny betsaka le izy? Ie, betsaka ihany ka. Ary mahagaga fa ohatry ny tsy naheno resaka momba an'izany teo aloha. Fangatry io mbola tsy nandrehitra foana hatramin'izao e. Vao andeha handrehatra mihitsy reza io e. Ary fofona inona ho azany aminao izany? Toa ohatry ny maheno fofona hafahafa izany a. Fofona inona e? Ravikininona kireny fa izany ny betsaka any a. Eny e, izy aloha fofona ravikazo na zava-maniry ngamba fa ohatry ny tsy ravikininona. Izany ve? Tena mahery fofona be. Raha za mama mandeha mandroka. Tena tsy mba mahavita an'izany intsony zao fa niarerahako ary izany hafahatyako. Dia hidaboko tory aloha fa izay fanarahanareo sy mifahatanao e. Tena le fofona evoka ngamba ny an'ny landy ka. Ary tena manara-damba mihitsy le izy a. Aleo aloha soroko reto akanjo reto ka. Tena fahafa mihitsy akiny eninay hatramin'ny nakany isan'ny tany ambanivohitra tamin'ny lahadiny ka. Fa maninona izy e? Manofo miteny rehetra foana izy. Zany raha tsy taitra miarina mihitsy amin'ny alina. Dia miteny hoe ahoana? Hoe manaiky anao a, zany foana. Ka mety resaka ry zareo tany ambanivohitra tany angamba kiny azo nofo. Asa, fa zavatra tsy fanaony taloha izy amin'ny manofo miteny izany a. Zay inge mahagaga e. Ka mety izay ngamba e. Izy koa efa miasa saina rahateo. Asa kiko. Tena vitivity dia tonga le tapabolana. Raha izay izany no hividin'ilay akolamena telo dia any any ny fotoana anay teo le tamin'eny. Izay no resany tamiko teoko. Tsy maintsy ampilaza ny landy aloha izany izao. Izay indray izy fantany. Efa tonga avy niasina eny? Ie, mba nirava aloha izay androaniko. Landy a? Tsy maintsy andeha hidina indray fa tonga teo ny toanareo. Vao teo? Ie, vao teo saikatra anao teo mihitsy izy fa efa fantany ange fa miasa e. Dia roviana indray neny no hidina? Alahady indray? Latsinainy ka. Latsinainy? Dia tsy asa? Tsy asa aloha fa napaka kely e. Tsy maintsy andavanandro satria tsy misy borao mivona fokotany na komina le lahady dia izay ny antony andana latsinainy. Izay nefa andeha borao amin'ny resaka taratasy io. Marina aloha izany e. Tonga dia resy lahatra avy hatrany landy marina. Eo vomako tsara daholo mantsy ty fanazavana neniko. Tsy maintsy izay koa no lazaiko any am-piasana zao rehefa amin'io hoe karakara lofa ka voatery anapakako. Mino fa tsy sarotony zareo. Andrahoako maraina izany ny varindry mianatra e. Ifo maraina be mihitsy amin'io. Aza misahira neny fa tsy mianatra izahay amin'io latsinainy io fa andeha anaraka anareo Vatao taitra be neny. Mba te hijery an'izany tanindrazantsika izany sa dia efa ela koa tsy tamiko. Ka ary ny fre ahoana ka amanalo mihitsy ngeka ny fre amin'izany mandro sy miveriny e. Aiza no atantsika an'izany ka. Ary neny zao taizana nahita ka. Karaha izay ngeny ny antoka e. Soloina rehefa malafo tany. Ka manaraka mba te handeha dia teny eonan'izay koa izy hoe soloina hoe mba efa lehibe ange ary neny sady vavitokanao tsy zoako ve mba hahita an'ireo tanindrazako. Raha mba fantatrao mantsy anaka. Atao ohatry ny malahelo sy misento izany ho aneny.
tsy azoko. Ka raha tianao dia amin'ny manaraka ianao izany ny entiko any. Fa ny amin'ity aloha tsisy hevitra e. Sady masaika ingavana koa hoe mba sasony lamba. Tsy maninona fa manaraka izany e. Ohatrany tsy mazava amiko ny fihetsika neny. Misy resaka tsy tiany ho fantatro va re any e? Zay kia. Eny hoa. Zay aizaka izy toeran'izany mandroso ihany sika fa iny ary mataitra anao e. Mazava be ke fanazavany raha fanaiky teo hoe ao ambadika retsy vato be retsy ilay rano e. Arina izany sasasa be izany ka. Izany ilay rina minjery e. Avy amin'ny orina iny avian'ilay lakan-drano ery ambanimbany kokoa. Eo ilay toerana natorony. De zareo ranony tsy maintsy makany. Izay ny teniny teo e. Tsy mahazo rahan'olona. Ianao rery manao an'ilay sorona. Raha zay tena matahotra ka. Io indray raha sendra. Nareo tonga amin'ireo hoe te hividy ny lohany nefa matahotra ny masony. Le vato soranina eritreretina. Za koa ange nandeha rery toy izany fa tsisy nanaraka e. Mba manany anareo fa asa iny e. Eto tonga sika. Iry ambany tazana lavitra ry le toerana. Io misy vato mifany koa be dabe ie. Ao ambanin'io le lakan-drano e. Ireto ny akosy ny atsy ary ny toka e. Izay fa lasa hiverina ery ambony ery ny andry anareo e. Eny ary. Andrasa hoe efa ve le kitapo kely asiana an'ilay vato? Nge efa tika. Mazoto ary e. Onjonjoko sasamarery amin'izay izany izao manomboka etoko. Tsy maintsy mandroso nefa. Izay fa tonga etoko. Tia eny le vato anaovana sorona. Vato maintimainty fisaka mitsatoka anaty rano. Tena mampiorokototra na mijery indry rano be menjera ry avaratry ry azako. Hodidinina lamaity be sa tena avo be izany Aleo tsy jery ihany fa hifantoka amin'ity zavatra ataoko eto ity aloha ka. Fotoana ity mandeha ihany. Tsy maintsy tononona aloha izany le vavaka ny teneniny dia didina tsirairay ny tendany taoko reto iraraka anaty rano ao ny rany Rehefa miseho ireo vato voararaka indray ilay toaka. Lasa ary. Zay fa vita. Miandry izay hipoiran'ireto vato rery sisa zany. Oay! Ireo tokoa eny. Tena vato soma mirapiratra be dia be ao anaty rano. Misy lehibe ary misy kely koa. Oay! Tena avitra marina misaotra n'Andriamanitra. Ary aleo araraka amin'izay le toaka ka. Zay. Dia oay! Arina izany. Iny misososo ao anaty rano manatona aty iny. Loza marina. Loza fa tena voay be. Ary tena mamba mihitsy. Maniry volotsankany eo ambony lamosiny. Oay tsy abeny. Andriamanitra. Tsy mbola nahita toy io hatramin'izay miainako. Vonitseo e! Vonitseo e! Oeto ary tongotra.
izy teo? Io eny, io mijanona eo amoron-drano io, manino izy zany? Dre, toa misotro an'le rà, sotrony le rano tete anaty rano avy eo ambony vato. De iny izy fa lasa miverina moramora. Ary ireo maty-koriana be io zany ny toerany raha izaniko. Misy lavabato ao zany a. Allo raha rotanaingana amin'izao izy lazao inona andreo fanaingana an'reto vato reto ka... Loza raha zay a. Mamba be. Inona? Mamba be eo a. Efa ho 2 metatra ngamba ny avony sady feno bararata be ny lamosiny. Taiza ry tia? Mipotra avy eo amin'le rano be menjerana nantona teo inoko. Marina ve? Esotrony daholo le rano tete teo. Ohatra ny tseratra ny nandehanako ny lavitra teo fa mivadika ao amin'ny foko. Andrikako. Ka zay zany le biby niteneny Rafalaika. Tokony tsy atahatra tsony ange nareo satria efa nilazany. Na izany azy. Tsy anareo mantsy ny nahita azy toko. Narokoroko tombokaboka ny vandimanitra be daholo ny hoditra niny a. Ny maso ny boribory mavo be de mena be le eo afovoany. Nifiny ndray. Fa zao aloha asoma tsara ihany le zavatra. Azo ka. Ay. Tsy amin'ny kitapo kely teny. Aprimo tsara de andao rende. Tadio tsara le teny Rafalaika taminareo a. Afaka enim-bolana nareo miverina ty aminy. Ianareo kosa matokan-dala no? Eny, ka na tsy matokana aza moa ninny. Tsy maintsy tonga ty ako. Voahonitra daholo izay ny volan-drazay. Napiako valosoa be azako. Faly ery izy izay ihany a. Ary mba hieritreritra izay fiainana mianaka amin'izay aho zao manomboka etoko. Hijanona tsy azy tsony a fa hanokatra magazay. De aka olona hanampy ahy hivarotra. Amboariko sy hitariko ny trano de mety hividy fiara koa aza ampiasaiko ataoko taxi brosy midina any ambanivohitra. Mba hiova amin'izay ny fiainana mianaka ela ny ely ty. De mba afaka hiaina tontovavy rehetra na mandrehetra landy. Tena misaotra ny razay aloha raha tsisy azy tsisy an'izao. Neny a, tena tsy mampino azy ao fiovan'ny fiainantsika vetivety tao anatin'ny enim-bolan'izao a. Tomany nofy a, mariny. Zany ve? Zao ritsy rehefa hiditra amin'ny fanambinana. Aiza rangako, ny trano mezinezina be. Manana fiara miasa sika de nahasokatra magazay be koa. Gaga mihitsy ireo ankizy namako. Fa tany be dia be angany namidinareo sy neny torasay tany. Ie, betsaka ihany anie le tany. Ary eo aloha neny ampiana fa tena tsy arakareo mihitsy izy amin'ny varotra izany Tokony aka-panampy koa aloha nareo fanampin'ny solo fa sahirana nareo rehefa mianatra. Efa mieritreritra an'izany mihitsy anie zahay nefa mila olona tokisa antsika. Toa andro solo reny ohatra. Mino fa ahitsy sika Farany sisy zao dia aleko aty amin'ny Rafanaiko zao dia vita. Ao aorian'le sorona lehibe tena izy. Mino aho fa omby angambo zany. Tsy manafa na omby 2 aza ranga vao vitoko Rafanaiko. Indraindray aho mieritreritra hoe tsy olombelona iny rangahy iny ilay masony sy ny fijeriny. Le izy mahidy mahitsy sady lava. Fa tena mahay aloha izy. Tena mahery marina na mampitahotra aza fa
tsy maintsy mamolaka ny tahotra azy koa e. Nofo ratsy koa. Andriamanitra, inona ary ny tiany nofoko iny ambara? Tsy mbola nanofo ratsy toy izany a. Fehezina biby lavalava be izany ny tranonay. Tena hodidino mihitsy. Ngezany e zany raha biby. Sady ny lohany mipetraka tsara eo amin'ny vavahady eo. Ny masony mena be toy ny fainafo. Inona izany? Nisy zavatra ny anjery izany. Aleo aloha jerena. Ity sary neny misy kadra tiany ny anjera teo. Tena vaky miparitaka ny fitaratra. Fa ahoana koa ary ny tokony hampianjera azy nefa miantony. Nefa ty le noalehibe aziny. Neny a! Mo izy tsy ato fa lasa nidina any ambanivohitrako. Le nalainy fiaranay vao maraina teo zany izy. Ndeha hanampy any Solivarotra ka iny fantatro fa tsy tonga raha tsy hariva. Soa zahay fa mba vakansa. Samba ny aty mandeha rery aty tsy narahandrazaiko. Ty eto le trano. Tohatra mangina be izany a. Sa za koa no efa lolo sy tonina le lakoloska. Izay. Ka mandrosoa ianao Ramatoa Sendra, mandrosoanao. Ary totonga dia fantany hoe zany ato. Eny, tsy misy zavatra tsy hitan-draha fanaika na ny any ambanin'ny tany na ny any ambony any amin'ny abakabaka. Azonao? Manahoana ianao raha fanaika? Raha fanaika tsy mba mety farofina mavozo e. Azonao zany? Ka ino kabarinao azy? Tonga arak'ilay fotoana ny fanaovantsika enim-bolana lasa izay tompo. Ono ary Ramatoa Sendra. Na afa-po anao ve ny zavatra nataoko sy nomeko anao rehetra? Eny tompoko, na afa-po tokoa fa misaotra anao e. Tonga amin'ny tanjona nirinao sy ny tsiriritinao ianao zao. Na hiampita ranomasina aza. Tsy vita amin'ny fisaorana nefa izany. Ka tsy maintsy manantanteraka amin'ny voady sy ny teny nomenao ianao. Azonao izany? Dia ilay sorona lehibe. Ny zavatra rehetra matsy dia tsisy omena maimaim-pony izany fa misy takalony avokoa. Ataovy tsara ao andohanao izany Ramatoa Sendra. Eny tompoko. Nandray marina. Izay indray le fofona mahatontotonto. Tadidinao tsara ny teny nataonao teto tadidinao a. Eny tompoko. Manaika aho hoe izay fepetra rehetra omena eto ninona ekeko re tompoko. Aika zao ary a. Tonga raha fotoana Ramatoa Sendra. Raha amin'ny eritreritra zao inona ilay sorona lehibe tsy maintsy ataontsika? Inona? Omby ve tompoko? Tena mampitahotra koa ny mijery an'ity rangahy fa miolakolana be izy rehefa mime. Sahala amin'ireny biby lava ireny mariny. Izay omby ve? Tsisy dikan'izany Ramatoa Sendra. Maivan'izany raha hoarina amin'ny fahasoavana ilibanao mandrapahatapitry ny fofonainao. Ary mbola olovan'ireo taranakao aza. Fa inona ary ny tokony ataoko tompoko? Inona ny tokony hoentiko ataoko sorona? Olombelona Ramatoa Sendra. Olombelona. Tsy maintsy. Azonao izany a? Tsy maintsy. Hoentinao eto amiko eto atao sorona. Azonao izany atao sorona ho ahy. Inona tsara re tompoko? Zazalahy kely 3. Andriamanitra. 3 a. Zazalahy kely 3. Azonao ve zany e? Ary tandremo a. Latsaky ny efa taona ary mbola tsy voafora. Tadiavo ireo ary eto amiko
ao anatin'ray volana rahely tandremo. Ia, ino ty loza lazainao? Tsy loza zany Ramatoa Sendra, zany no tadiavin'ny fagnano fitoloha. Fanano fitoloha, zany no tiavinao e. Fanano fitoloha. Ramatoa ty ve mareniny? Le bibilava ngeza be manana loha fito mipetraka ao anatin'ny lavabato ambanin'ny rian-drano nalehanao nanaovanao sorona voalohany io e. Tsy tadidinao iny? Tsia, tsy vitako zany. Tsy afaka anao an'izany navinanao vina. Tsia, tandremo tsy manana safidy anao Ramatoa Sendra. Efa nanaiky anao. Sa ny zanakao no entineto? Ahoana tsara? Iny zanakao vavy tokana iny e. Iny mihitsy nge ny tadiaviny. Saingy ny tsinokely dia votombavaka loatra izy iny ka. Nefa rehefa tsy mahita ato anatin'ny fotoana voatondra ianao dia voatery atao ihany zany. Azonao zany Tsia, tsy anaiky an'izany aho e. Ninonino nataonao? Azafadika, tsy anao tsony nge no mandidy sy manapaka zao e. Tandremo Ramatoa Sendra, manatanteraka sisa anjaranao satria izay ilay fepetra. Eninao tsara ve zany e? Izay no fepetra. Tsy anaiky an'izany aho ay fitaka be vava. Ka ny fitsiriritanao tafahoatra sy ianao voan'ny tazo-karena tsy nahay miafy tamin'izay nanananao no namitaka anao fa tsy za Ramatoa Sendra. Tsy mbola mahalalandra fanaiky ihany ve ianao e? Andriamanitro, fa tao mandady ary tao biby. Tena biby lava marina. Biby lava ny tapany ambany. Vonjeo e! Vonjeo! Ho aiza ianao Ramatoa Sendra? Ho aiza ianao e? Nakaiza ny varavarana teo? Ary toa nanjavona. Nanjavona ny varavarana. Ka, zao no izy anaiky ve ianao sa tsy anaiky? Mifona re tompoko. Ho averiko daholo ireny zavatra nomenao ahy e. Ny vato nge efa lafinao e. Tandremo tsara Ramatoa Sendra. Efa lafinao ny vato fa sao tsy tadidinao Ho averiko ny vola e. Ao koa ny trano. Ny fiara. Na ny magazay aza ho averiko daholo re. Tsy afaka andray an'izany izy Sendra. Sorona no ilaina. Sorona. Izay rehetra tonga teto lasa mpanefefo nanaiky avokoa. Azonao zany na hira zay aza ve? Omby ngeny nentiny teto e. Akoatra ny ombo ray Ramatoa, akoatra ny ombo ray angatsy renao fa maty ny zoabavy. Ilisa ve? Fa ahoana? Nitantarany abobo ianao. Raha tianao fantatra dia netiny tetiny tsabony io zoabaviny io 3 andro tsy alohan'ny nahaterahana. Ny tena izy dia natohiny atao sorona izy. Tsia, marina ve zany? Izy ny zaza atao akibony e. Azonao ve zany e? Zaza? Fa zao no izy Ramatoa Sendra. Kambana ny zaza atao akibony. Ilay zandry ny lahy kely no nilainay. Nasaina netiny nody kosa ilay sokony vavy kely sy ny razana mba tsy hampiahany any an-tanàna e. Andriamanitro. Tena tsy vanitra zay. Tsy vanina, tena tsy vanitra zay. Ramatoa Sendra. Maty-karena toanao koa zany Sendra. Ka izao, raha tsy tianao koa ny ho faty ianao sy ny zanakao mihitsy dia ataovy izay asaina ataonao sy efa nekenao taloha. Tadidinao fa efa voafehiko ny toerana misy anao rehetra. Tadidio tsara. Voafehiko. Azonao zany e? Voafehiko. Tena fana zany. Ary aiza ry azany to marina tsy tena milalana makany amin'ny rafanaika sa aoka zay vao tadidiko rafanaika le sorona
Andriamanitro, dia tamin'ny fomba ahoana no nahatongavako teto? Aleo aloha dia ho daingana ka. Landy! Neny za miantso izany. Voay ahy e! Neny? Andriamanitro, tena nitolefika teto ambaravarana izy. Neny! Fa maninona ianao? Marary angaha ianao? Sa nanao accident? Landy a! Fa naninona re neny ry Andriamanitro? Aleo aloha tantanina keny am-pandriana izy. Eo aloha mitsotsotra eto ianao. Izy nefa tsy mafana. Sa hiantsona dokotera ianao ry neny a? Tsy marary aka. Fa inona fotsiny ary mahazo anao? Ary inona foana izany fofona manandrinandrina be izany? Landy a! Lozako e. Loza? Fa misy inona ry neny a? Landy a! Mivavah mafianaka. Mivavah a. Fa inona daholo re izany retiretin'ny neny izany e? Fa misy inona ary? Nanenenako e. Nanenenako a. Inona no nanenenanao? Le mivarotra tany ve? Tsisy ho a. Tena tsy misy zavatra mazava amiko ka. Aleo aloha akaronda sopo sotroinao fa misy lasopy eo. Ty ary. Ohatra, tena natory izy marina. Aleo koa atory. Andeha karakara an'ilay sakafo ao aloha fa efa masaka. Efa taitra ianao, ka nanahoana izay ianao ry neny? Tsy maninona ka. Tena natory tsy ny sakafo izao ianao. Za koa moa tsy namoa. Landy a, inona moa androany? Zoma androany. Andeha hivavaka isika izany amin'ny lahady. Eny e. Fa inona no mampazoto ny neny andeha hivavaka tampoka teo? Isan'andro izy tsy miteny an'izany. Hafahafa mihitsy neny izany a. Ho lazaiko amin'ny Landy ara ve? Tonga dia ho tsoroko aminy ara ve marina? Izy aloha zaza endry sy mivavaka e. Mety tsy haninona izy nefa aoka ihany ka. Aleo aloha hiady irery. Lasa nieritreritra be neny izany e? Ie, raha tonga eo mpanasa lamba dia asaivo saosony daholo ny lamba maloto rehetra kia, izay lambantsika ao. Dia mba hangala sakafo aky izaho hoaniko azafady fanaona zany. Ie, andraso efa misy lasopy ao dia vary sosoa. Andraso alaiko e. Dia inona re no ataoko e? Inona re no ataoko Andriamanitro? Tsy hanao an'izany novinanoviana kosa aloha e. Navinono faty aza. Fa Ilandy natahorako. Raha misy mahazo azy tsy ho zakako izany ka. Sitrapoky an'izao no nahatonga an'izao. Ary ty raha izay tena nampidiriny tamin-kizo mihitsy efa fantany izany rehetra izany dia mbola nataony an'izany ihany tena tsy napoziko mihitsy raha izay no nahavita an'izany. Ampio Andriamanitro,
tena nanenenako hoe fona e Andriamanitra. Reto ny versementsika tao an-tsenandroandro neny a. Ary io any e. Tena tsy andray andreny sy ampiasan'ireny volo ireny intsony a. Neny a. Fa misy inona e. Maninona raha tantarainao ary misy zavatra ampiseho e. Aza fenonao ary neny izay olana mahazo anao a. Landy a. Angamba hiala eto isika ka. Hiala? Fa maninona? Tsy hipetraka eto intsony aho e. Fa tena tsisy azoko. Aleo mihitsy aloha hipetraka dia lasa ao amiko. Inona ny zava-mitranga ary neny a? Misy inona? Inona mahazo anao? Tsiry Landy a, tena miangavy anao mihitsy a. Tsy afaka maly anao aloha amin'izao fotoana izao. Ka izaho koa ange sahirantsaina ary neny. Reniko ianao, raha misy mahazo anao a, tsy... Ary inona ireny vandambandana amin'ny tavanao reny e? Aiza izany? Reniko. Na ny sandrinao, na ny ranjonao jere ange e. Areti-koditrininy ireny. Asa, tsy fantatro e. Tsy fantatro mihitsy. Taloha ianao toa tsisy an'ireny. Hosory fanafody ihany aloha roneny a, misy pomady ao. Eny e. Hosorako izany. Zaho andeha karakara sakafo aloha ka. Mandeha anary. Tena andeha faran'izay lavitra e. Tsy te hipetraka eto amin'ity trano naoriny devoly tiako. Trano voafehan'ny demony araka ny teniny. Na izara tsy te hinana an'io volo io akory. Nampihinana anjanako an'io aza ve? Tsy maintsy mandeha izay e. Mbola eritreretiko hoe hoaiza moa. Andriamanitra, mitondra mbavaka ny neny eto anatrehanao a. Ninona zavatra mahazo azy, ainao mamany olana rehetra. Nanompo anao ihany izy hatramin'izay. Aoka tsy ho diso anjara amin'ny famindraponao izy. Raha toa ka nisy zavatra tsy nentina taona tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao dia mamela azy. Mifona ho azy a. Mangataka an'izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy ny raha latsaka natao famelan-keloka. Misaotra Tompo. Amen. Sy ary andeha amin'izay atory aloha fa neny efa natory efa ela. Andriamanitra, fa maninona neny izany? Neny? Fato mitsinja be sy miolakolaka eo am-pandriana neny. Neny, tena ila tsy ho voatazoko. Inona koa reny amin'ny tenany reny? To feno maratra tatataka be. Le vandambandana omaly rehetra iny to tataka daholo. Maratra be neny. Inona ary no ataoko? Hoentiko any amin'ny hopitaly fa amin'ny dokotera. Neny, maninona re ianao e? Aleo alofo azoko solika. Tena miretirety be neny. Sady niova amin'ny feony. Hafa izao mahazo an'ilay sorona. Tena matahotra. Sorona. Inona tsara? Sorona? Sorona inona izany teneniny izany? Sorona. Maneke. Fa inona re ny zavatra mahazo an'eny tany ry Andriamanitra? Loza fa tena matahotra. Tena ho atsoky miotika. Aiza koa ary ilay telefony? Andriamanitra, tsisy mamaly. Allô? Mioty. Fa misy inona kiny miantso andro alina be izao ndria? Mioty marary kiny eny a.
Marary? Miretirety be izy dia feno ratra tatatataka be ohatry nodidiana tamin'ilay manotenany. Andriamanitro, fa naninona? Tsy haiko hoe tonga avy aty nareo sy Adrien izao matahotra. Andraso ary aloha foaziko Adrien dia lazako hoe eny kia miandry anareo Allô? Nanahoana ki izy? Mbola mirediredy sady vao mivavaka dia nikakakaka amin'ny be izy. Zany ve? Ie, ohatrany hoe tsy inena kifa olo-kafa. Milamina aloha ndry fa aza mikoropaka e. Efa tamin'izay, efa ety an-dalana. Ny fiaran'ny Adrien entina aingana. Zany Eny kia. Zany zareo fa tonga. Andraso voaiko ny vavahady. Manahoana nareo? Mandroso nareo menata? Fa nanahoana izy Irlandy? Tsy haiko hoe. Ao, jereo. Andriamanitro, tena maradratra be marina. Tsy mandeha rà nefa ilay izy Izay magaga fa tataka fotsiny. Asa izay mahazo azy Tokony antsoina dokotera ihany aloha Efa saika iantso mihitsy any Ohatrany tsy normal izao Mila sorona. Zany? Sorona. Enonareo? Sorona. Maniky. Zany foana ny rehetraretiny. Tena tsy normal izao Misy fanaratsy izy. Zany ve? Mazava bingy izy ho fetsin'izao Za koa aloha ny eritreritra an'izany Iary vavaka ho azy mihitsy koa ny atsokanareo. Jereo na ny feony aza. Fa nandeha taiza izy io Dia tsy fantatro mihitsy ry Adrien Nandeha tany ambanivohitra tany izy mivarotra tany. Le efa nitantarako andriny kiry mioty Dia hoe izay no nahazoana volam-pena namboarina an'ity trano ity sy nanokafanareo an'io magazay io? Ie, izay mihitsy. Fa ahoana ny atombohany toy izao aloha aroviana? Somary iva be avy any ambanivohitra iny izy. Toy izao ny zava-nitranga. Dia izay ny zava-miseho eny ariva iny sy niresany tamiko Ka raha izany ange nisy zavatra nataony na nahazo azy tany fa nafeniny ianao Eno fa tsy mety miteny izy. Tia izy hoe mitady alety fa tsy hipetraka eto intsony. Dia ho aiza kionareo? Osa, le vola sainy ariana izany lozako. Raha izay faniriny teo ho tafita amin'ny fiainan'izay. Ka izay indrindra ange, misy ifandraisany amin'ny vola sy ny fananana ilay zavatra mahazo azy. Tsy azoko. Atsolo ny dokotera fa rehefa avy eo miresaka dia mivavaka ho azy. Dia ahoana izy ny dokotera teo? Gaga izy nahitan'ireo tatatataka be amin'ny vatany rehetra ireo. Nieritreritra mihitsy ngamba izy hoe nisy namonina iny na hoe accidenté fa mandaingitsika. Angamba natao pansement ireo ratra rehetra dia nitsondro mifampatoriana izy. Dia reto ny fanafodiny meny teo. Azafady eky mba atolory ahy poketra akaikindreo aprimako an'ireto romioty. Ty ary. Way, nisokatra le izy fa azafady.
angamba tsy nidy. Misy karne latsaka anginy. Dre, fa karne inona koa ty? Ohatra mbola tsy nahita an'ity a. Fa maninona tsara? Fa misy inona ki? Ty zavatra misoratra tao anaty karne ty. Hoe ahoanany ao? Ieno iange e. Soary. Alahady fa Ambaladory, volan-drazay voalohany, frais 7,2 ariary, toka 2 litatra, labozia 3, sara-pijerevana 9,000 ariary. Fa inona ny dikan'izany? Dia mbola mitoy hoe ahoana ki? Alatsinainy fa Ambaladory, frais 7,2 ariary, toka 2 litatra, akolamena 3 natao sorona. Mbola misy toyana nge atao ambadika ato hoe natao sorona teo amin'ny rian-drano be nangalana vatosoa. Natao sorona nangalana vatosoa? Vatosoa inona? Sorona ona? Ary zay nge zany no mahatonga azy ohatran'izao e. Hoe ahoany? Ka nisy zavatra natao neninareo marina tany e. Ary nakavola tamin'le razay izy nanaovana azy. Fa inonareo io olona io e? Razay ve? Nenitoanay no heviny, zafy mpiravavy zany izy sy neny. Dia aiza izy no mipetraka? Any atsimo akaiky nambohibariny Sambaina any. Asa na hoe ny raha n'izy roa nanao io zavatra io na hevitra avy amin'ny riry? Nanao inona nefa e? Tsy azoko. Ka nandeha tany amin'ny mpanao gasy tany e. Anao an'io sorona io izy ka? Neny tsy mahay an'izany e. Tsy maintsy hevitra avy amin'ny razay zao no nahatongavany teto. Ka nanararoatra varotra ny reninareo ilay hoe sahirakirana sy teo tafita angambana izy dia hoe notaritiny tamin'izany izy. Areo daty alahady sy alatsinainy voasoratra tao anaty karnereo mihitsy no andro nandehanany nidina tany ambanivohitra dia le tamin'izy hoe hivarotra tany ikambanany zareo zany. Fa nisy dia fanalehany koa e. Naka vato soa izy rehefa avy nanao sorona mazava be nge io e. Dia aiza ireo vato ireo ka? Tsy efa nivadika vola? Dia hoe vola avy tamin'izany zany. Tena mino afa zay mihitsy e. Andriamanitro, ty lozanao ry neny. Dia inona ihany no mbola sorona iretirety toy izao raha izany ka? Asa, mety mbola misy sorona ray hafa ny fanarahany zareo fa tsy nataony. Sy mio dia tadidindry le tamin'ny Arinarivo. Le lehilahy nanofotehana andrivo e? Tena fambaran'izao ankiny ary koa le nofoko tamin'ny lakamisialina teo. Hoe ahoana? Hoe nodidinina biby lava be hono ty tanànanay ity, ary mitsatoka eo am-bavahady eo ny lohany. Zany veky? Eno tsy mbola nanofo toy izany tato ato. Voalohany le nitantaraiko andry, le za mifatotra tady mazaka sy manidina moramora manatona zany tendrombohitra maizina be zany. Tadidiko tsara iny ka. Le nitantaraintsika Mopy Augustin. Tendrombohitra maizina be? So hoe Ambaladory. Hitanao ve io toerana io? Anara-toerana mbola tsy fantatro tamin'izay nenako aloha e. Ary efa tany hobariny Sambaina nga ianao? Taloha efa ela fony izay mbola ankizy. Ka tsara nefa ny andehanana any anontaniana n'ity ny enotorazainareo ity ny tena zava-misy marina e. Mino aho mantsy fa mahafantatra zavatra betsaka izy. Ary neny marary io atao ahoana? Tsy maintsy anaovana fitaombavaka isan'andro izy. Ndao atombontsika zao e. Landia. Oay. Landia. Io fa mahatsiaro izy. Neny, ahoana? Nanahoana ianao zay? Landia. Mivavao Endry neny anao an'izandrindry zay zao. Reo mihoty sy Adrien. Misaotra anareo e. Landia. Nanaovany reniko voady tamin'ny Anjely Gabriely taloha. Efa fantatro ka. Manga taminy iambina tsara. Matoky ianao ataoko daholo zany. Misy rano voasina nitantarainy ilay bebe anao alaivo iso mahasitrana rano magaga io milevina. Fa aiza zany? Tsy haiko le toerany. Fiangonana taloha
na La Chapelle Saint-Gabriel izay ny anarany tadidiko. Tadiavo aloha e. Aiza no ahitana ny zandriny iny? Azotsika anontaniana Mopera Augustin mety fantany izany. Eny tokoa. Neny fa tsy azonao lazaina amiko ve izay tena nahazo anao e. Tena hodikodo ny lohany. Izay zao ny eritreritra hoe andeha ho any amin'ny tora izay any Ambohibary mantsy dia mba hanontany azy sy laza aminy fa marary ianao. Tsy aza makany. Tandremo Dray marina. Tena tafarina mihitsy izy. Tandremo tsy makany ianao. Tsy mandingenany ianao tsy makano Indray izy marina. Mioty Adrien fonjeo e. Ao tonga dia hivavaka ho azy tsika. Samy mandoalika. Ao fa tazomiko izy. Tena zany vianaka ny mahazo andrasentra. Eny Mopera, tena mampalahelo. Afaka mandeha mivavaka ho azy ihany saingy tsy zao e. Za mbola tsy afaka fahanao lamesa amin'ny sivy. Ka alay veto ara riva amin'ny 2 any ary. Eny ary Mopera. Fa ento any aloha ty ranovoasiny ty dia afafazo amin'ny trano. Fafazo koa izy dia omeo sotrony kely mandra-pahatongako any. Fa miteny ranovoasina ihany ianao Mopera. Fantatro ve hoe aiza ho aiza zany sapelany Saint Gabriel zany? Saint Gabriel? Tena tsy fantatro fa manino io sapelina io ka? Raha araka ny tantara dia tany amin'io sapelina io nalaovan'ny renibeany voady Andramatorasela taloha fonokely tamin'ny Arkanjely Gabriely. Misy ranovoasina zany eo amin'io sapelina io. Asainy reny landy alaina hitsaboana azy. Ranovoasina? Eny hoe rano mahagaga. Izy ny tantara izany fa tsy tadidiny hoe ilay toerana fa asainy tedavinay. Ka aiza no ahitana an'izany? Tena mbola tsy naheno an'izany mihitsy ako. Eny ary Mopera. Aleo aloha izay andeha ary fa alainao ihany ianao amin'ny roa e. Ndao ary andraso fa hoentiko amin'ny bavaka mandritra ny lamesa izy e. Misaotra Mopera. Telo andro izay mifafahana ho an'ny eny teto nandroana ny fanahy rasy nefa atao tsisy fiofana. Tena kivy areto Aza kivy izany akindry fa vao miady angetsika e. Efa mba mitonitony ihany ary izy rehefa fafazana ranovoasina. Mitony kely fotsiny dia manao indray rehefa avy eo. Jery angety izy ohatry ny mangana izany. Efa hitako miezaka mihitsy Mopera sy ireo ray aman-dreny ao amin'ny fiangonana tonga eto e. Na tsika tanora miaro toromanao alim-bavaka koa azy. Matokindry fa tsy maintsy sitrana izy. Ny finondry ihany koa nge io e. Mila mifady ihany tsika reto manomboka izao mihitsy zany. Izay aloha ny tolona tsy maintsy ataontsika manoloana ny herin'ny fanaratsy izay manafika azy. Hifady hanina ho azy ve nareo? Maninona moa? Raha tsy miara mivondrona tsika tsy mety nge io e. Izay ky mampinamana antsika. Miara-miady ao anatin'ny sarotra. Vonona izay. Ary aza manana eritreritra an'izany ianao Orlandy Zay asitrana ny reninao zao mitanjona. Kendretsika hanafahana azy amin'ny vahoan'ny Satana. Raha sanatria misy fahavazako koa ve tsy mba hanao toy izao ihany nareo? Misaotra reto misaotra fa zava-dehibe amiko izao. Telefonina mihitsy ngeza maneno izany. Way, Rachel ty. Allô? Manahoana mioty Manahoana ki Rachel? Efatra amin'ny alina ny antsaonareo ve ki dia tsy mahazo mihitsy. Ka ny vavaka angamba izay. Manao alim-bavaka dia mamono finday. Ay ve, nga misy alim-bavaka indray zao any am-piangonana amin'izao. Aty an-trano landy. Mararaka iny nen'ny landy Zany ve? Ndray. Mioty meo aloha ny finday indray vetivetika. Te hiresaka amindriony aky Adrien Angakoa ao ki izy. Ady daholo izay ka. Meo ary izy.
Rachel, manahoana ianao? Manahoana Adrien? Rachel, marary mafy inginy reny landy. Efa ho herinandro zay asa maizina le izy. Marina ve? Traotrao be dia miolakolana sy mirediredy rehefa mihetsika. Fa ahoana natonga an'izany? Ho lava ny tantara raha zavaina eto fa aoriana manazava bebe kokoa. Ny saiko teneniko anao fotsiny dia hoe mivavaha mafy ho azy. Ka zange hiakatra aty Antananarivo e. Ho avy an'io hariva, izay no nitsoko anareo. Ho dia eto amin'izay aloha volana vitsivitsy. Ay ve, vao maika tsara zany. Miandry anao ary zahay. Tonga dia aty an-trano landy mamantana raha ohatra ka. Eny ary, omeo avetivety hoe landy azafady. Allô? Landy courage kia, ho avy Rachel, tena vo mafy kineny Eny ho afa courage foana mahiriza mivavaka. Zay mandra-piona, zao dia zao dia hiainga. Eny ary. Rachel, mandrosa. Manahoana daholo. Rachel. Landy okizay mbola mitsabo ange. Sanatria hoe maty izy akory. Aza asiana ranomasy mihitsy aloha. Any aiza izay? Io, mandrosa ty Andriamanitro, fa maninona toa maratra be ny endriny. Hatramy vatany rehetra. Io azakizy efa tsaratsara. Efa netsona dokotera teto. Fa ahoana nefa ny tena nahavoa azy? Mipetraha aloha ho tantaraiko anao izay fantatro aloha. Ny tena zava-niseho marina mbola tsisy malala. Izy zany reny efa miferinaina amin'ny fahasahiranany reny hatramina fatezany dada. Dia indray andro tonga teto ny tora izay. Raha vaviny io, kozinany zany, avy any atsimo any. Dia izay ny zavatra fantatro. Izay koa ny eritreritray araka ity soratra atao anaty karne ity. Izay mahatonga an'izao fiovana izao. Tena raharaha tokoa izany. Tena tsy napoiziko Rachel. Ka ny zavatra rehetra angamo misy ampoizina rehefa ho avy ny lozy. Sedra tsy maintsy atrehantsika izao. Fa izy zany tsy miresaka mihitsy. Tsy setan-normalina mihitsy ve hatramin'izay? Tena izy ka. Tamin'ny talata izy zao ny resaka momba n'ilay rano voasina tamin'ny landy. Rano voasina? Ie, izao ny teniny tamin'iny. Dia izay. Izy mantsy le efa nitantaraiko anareo hoe nanaovandreny voady. Rano voasina any amin'ny La Chapelle Saint-Gabriel le izy. Efa nanontaniana amin'ny Opéra Augustin le izy fa tsy fantany mihitsy le chapelle. Hitako io toerana io. Le chapelle ve? Ie, fantatro io. Fa ahoana? Aiza ki? Eno ako. Any Ambatondrazaka io. Le za mandeha miasa any reny foana no nafantarako azy. Marina ve? Tena misaotra an'Andriamanitra kia. Fiangonana aloha le izy kelikely izay. Somary ambanimbany vohitra be no misy azy. Fa taty aoriana efa navita fiangonana ngezangeza lavidavitra teo ny mpino katolika tany dia tsy misy olona mivavaka intsony tao fa mikatona. Masera Maria le fianakaviana ihany koa no mba ny tantara sy nalalako an'izany fa hitako le izy efa 10 taona zao no mikatona ny raha tsy diso. 10 taona? 5 taona tao aoriana naterahany neninay ange zany. Ka f'izay vao tsaroko. Niasa tany dadabe anay taloha dia netiny tany ny vady aman-janany. Voateraka iray volana neny bebe anay tamin'izany ary farofo neny. Tany izy natao batemy. Tao amin'ny La Chapelle io ary nanaovany voady tao. Hitako ao ny acte de batemy fa Ambohimasoandro no anaran'ilay toerana voasoratra ao ary tao amin'ny Ekara Saint-Gabriel. Ka izay Ambohimasoandro izay mihitsy ny anaran'ilay toerany. Dia ahoana ka izany? Ka andetsika raha pitso marainy.
Misy fiarazotsika entinao, tsisy adikevitra tsony izany. Ary neny ahoana? Entintsika izy ka. Misy kosety azony atoriana ao anaty 4x4 ao. Aleo mihitsy koa izy hiverina any amin'ny toerana voalohana nisorana azy ho zanak'Andriamanitra nanaovana batemy azy. Sao dia izay no mba afaka azy. Sa ahoana hozy izy nareo? Marina mihitsy aloha izany, sady tena mety mihitsy. Izy no efa niteny fa mila n'io rano io dia mety misy dikany izany. Andriamanitra, io fa mihetsika be indray izy. Ka raha misy rano voasina dia efa faso izy aloha dia sady mivavaka tsika. Sorona, mila sorona, efa nanaiky ianao, tsy amelako, raha tsy izany ianao manefa. Mangina tokana. Andriamanitra, raha tsy vita io, tsy amelako. Inona izany reto? Ohatran'ny hoe accident virana eo andraso hoe loza fa tena ny fiarako inisy nandony io. Tena potika tanteraka ny ilany rehetra. Fa ahoana ary? Io camion io nandony azy. Tena mety tapaka frein angambany. Andraso aloha hidina any. Tsy amelako, tsy mahalala ny raha fanaiky nga. Tena raha. Tena azo tsapahitana ny sakana ataon'ny fanaratsy reto. Fa zao, tsy masakana antsika tsy andeha izany. Ngamo iny ihany ny fiarako e. Misy 4x4 lehibe kokoa noho iny aho zao. Nentina namikarazy izany izy teo? Naterina any aloha e. Efa niantso an'ny Stevie any ny lazam-baovao rehetra taminy. Dia ahoana? Tsy afaka hiaraka amintsika izy fa izy no anara-maso ny fanamboarana an'iny eo. Raha izao no izy mety ho be dibe ny sakatsakana iseho eny an-dalana iny tsy maintsy mailo ihany tsika. Tsy maintsy mivavaka mafy tsika e. Raha tiany Andriamanitra rangaha tsy maintsy tanteraka io dia io aza matahotra fa ho tody ihany tsika e. Aoreny mafy ny finoana. Misy mandondona ao am-bavahady eo izany. Izy izany? Andraso hoe hoay, misivy io raha alina izao. Somba reo tanora namantsika kosa re. Andraso jereko e. Aleo fa hiaraka aminao Misy lehilahy mijoro io am-bavahady io. Aleo aloha tsy tonga dia manantona iny ka. Ahoana ny ianao izay e? Iza ny tadiavinao? Mitady Andramatoa Sendra e. Rasendra? Fa izy ianao e? Anatahany. Raneva vany ambobariny sambainy. Dada Toranay vo? Anatahandra zay ve? Izy indrindra tompoko. Voa izy ry Adrien. Mandroso ary ianao e? Mandroso ianao fa neny koa ne marary e. Irak'Andriamanitra ianao fa nanana eritreritra ny saika hidina tamin'itsy zay zao. Fa marary nino Rasendra? Marary e. Tsy fantatra tsony izay zavatra nataon'izy sy Razaitany. Tena zava-doza. Tsy haiko ianao raha afaka nazava azy. Zany mihitsy natongava keto. Tsy naposika efa vomafy toy izao Rasendra. Misaotra n'Andriamanitra tsy diso ariana loatra. Efa tokony ho tonga aloha mihitsy ihany fa ny aran-doza koa amin'ny fiarakodia nitondra ka tena ny fandona ny taksi borosy anankiroa e. Zany ve? Eny e. Naratra ny atsasaky ny olona tao anaty fiara ary nisy maty roa mihitsy. Ndray fa ianao tsy naninona? Tsy maninona ka. Ny ren-doza e. Ka azonao mena fanazavana ve zahery da Toranay vo ny tora zay mihitsy mantsy zao ny tena tiako hita mitady azy mafy Indrisy. Angamba tsy ho tanteraka intsony izany etaetanao izany anaka. Fa ahoana? Tsy hitanao ve izao za misaona miakanjo maitso izao? Maty angera zay e. Maty namono teny izy. Efa voalevina efatrandro izay. Marina ve? Fa nanino? Tsy fantatro izay tena antony fa talohan'ny ataperany ainy no nitantarany zavatra betsaka tamiko. Zavatra betsaka tsy naposiko. Sady nifona izy. Nifona? Nifona tamin'ny zavatra nataony tamin'ny Liza vadiko e. Raha ny sitrapoko tsy te hisaona na hitomany azy akory Fa nataony ahoana ny vadinao? Nomeny natao saona tamin'ny raha fanaiky.
Liza sy ny zaza anankiray tao an-kibony mba hahazoany harena. Ahoana tsara? Rafanaika, zahay le retiretiny neny teo, tsy henonareo ve? Izy Rafanaika e? Rafanaika le mpimasy malaza be mpanao ody mahery eo atsimona eo Ambaladoria ao e. Ambaladoria? Zay koa le anara-toerana voasoratra tao anatin'ny karnena alehan'ny neny. Nandeha tany izy Razay. Efa nitantarain'ny Razay daholo. Olona tsy vanony Razay. Mpamosavy mihitsy. Mahatoa mahavita an'izany tamiko. Anadahany ilay tapo amin'izao. Tena loza tokoa. Soabavy ihany ve? Sady be voka ozy izy ianao? Be voka ary kambana ny zaza tao an-kibony. Te maty daholo ve? Lehilahy kely ihany. Ny vavy kely ihany. Fa ahoana ny tena fandehany e? Tohatra ny tena mahatsiravina be izy izany. Ahoana ny fomba nitondrany azy tany e? Tsy salama be voky liza. Dia nentiny tany. Hoe ho tsaboina sy andro voka hono. Mbola mifanalavi-davitra be mihitsy mantsy ny misy anay. Hay izy ity nentiny teny amin'ny Rafanaika. Razana sisa ny nentiny ho tao an-tranoko. Sy ilay zazamena vavy kely. Kambana izany ny zanako. Tamin'izay izy ny fona ny baradaka ny marina. Efa teo am-pialanaina. Efa taona aty aoriana. Mafy a. Andriamanitro. Tena mampalahelo koa izany ka. Tena mahatsiravina mihitsy. Olona roa izany ny ray natao sorona. Ny reny sy ny zaza. Raha ny tena izy a. Dia ilay zaza mbola tsy nahita masoandro tao am-boka no nolainy. Ary nodidiana manta fotsiny izao ny kibony. Izay ingenina fateny lizy. Jesoa Kristy Tompo, faloziny. Ndray reto. Mampitomany koa izany ka. Tsy dia. Izay ny zava-misy. Tena marina izany. Neny? Nidiran-doza. Rasendra. Manahoana ianao Rasendra? Efa miareraka izany. Lozako. Tsy fidiny ianao fa voafitaka Razay ianao. Ohatran'ny namitahany ahy ihany. Tsia. Izany diso hoe na nirariana be loatra. Tsy mety ianao ilay sorona farany aho. Zazalahy anankitelo. Mbola tsy voafora no nitadiaviny. Andriamanitro. Angala-tsaza zany e? Ie. Raha tsy izany dia ny zanako ilando no entina atao sorona. Tsia? Lanitro? Tsy vitako e. Tsy vitako. Aleoko maty. Neny a? Tsy ho faty ianao e. Andehitsika izao. Iantso mopera sady aka rano voasina. Marina izany. Andeha izao dia izao ihany tsika. Miomanina nareo fa andeha aka fiara hanao lavalina tsika. Mahereza reto fa efa tsasa-dalana tsika. Efa manao izay ho afany mihitsy ny sofera. Manao ny Orlandy a? Matory izy. Ka mba nahita tory aloha izy rehefa avy nivavaka ho azy aty eo e. Tsara izany ka. Miaritra kely fotsiny sisa dia ho tonga tsika e. Tonga ihany tsika. Ty le toerana. Io ny chapelle Saint-Gabriel. Mola eo ambony io ny soratra. Écart Saint-Gabriel. Tokely izany a. Izany kuriato. Misaotra anao izay Andriamanitra Andrenanahary. Tonga ihany na dia vaky pneu indroa aza. Izany zavatra izany efa napozina daholo e. Sakana daholo izany. Fa izy ve aloha tsy metsika tsony e. Indray mandeha iny ihany. Ka andao aloha izany hitadiny Montpera Curiato e.
tsika ka saika voasava daholo rehefa mety vatandrindrina. Sady ny ainy eo mihetsika be indray. Mila tsy ho voatolony dahatoranay sy le sofera mihitsy ao anaty fiara ao izy. Andriamanitro, ampio izay Andriamanitro. Ny fanahy masina anao ka nilo anay. Ka rehefa tsy any amin'ny rindrina izany dia any amin'ny tany indray e. Dia amin'ny fomba ahoana nangaditsika azy? Zaho hijery izay fiasana azo ampiasaina ao anaty fiara ao e. Ka tsy maintsy lavahana izany ty trano iray manontolo tiako. Okaloha jerenareo ny sary vaton'ny Anjely Gabriel mipetaka amin'ny rindrina ery amin'ny hotely ringy. Misy soratra eo hoe Ange Gabriel le eo ambany amin'ny vato fisaka kely io. Tena marina tokoa izany. Sao dia mba mety ao ary. Tena mino aho fa aleo aloha sokiriko e. Zay afaka tena io le rano io anaty tavoahangy bocal boribory io. Tsy mopera e. Mopera hita le izy. Marina ve? Ie, tao ambanin'ny hotely masina. Aleo anao mamoaka azy mopera. Ary misy soratra manodidina nge le tavoahangy e. Eny tokoa. Ino mopera? Rano voasina Nazareta. Zay le soratra ato ka. Ahoana koa izany? Zany hoe mety loharano tany Nazareta zany nangalana azy teo amin'ny toerana nisehon'ny Anjely Gabriel tamin'ny Masy Maria. Tena izany tokoa ve? Ninona aloha dia misaotra an'Andriamanitra tsika fa hita ihany le izy. Reto andraso aloha fa ohatra misy boky kely miaraka aminy nge eo anatiny io e. Sa tsy izany ve mopera? Andraso hoe boky kely misy vavaka ity ka. Ary mety vavaka ampiasaina miaraka amin'ity rano ity ngamba? Angamba. Hita soma tsara le rano voasina fa aleo ny mamaly landy bataitsika ka ato anaty fiangonana hozy izy mopera. Dia manatrika ny hotely ito izy no ampandritsika fa mopera no hivavaka sy metra tanana aminy. Dia tsika rehetra koa hifanotro neto. Andao daholo ary e. Ka aoko tsika angina samotonony daholo aloha e. Aoko sika hivavaka ary. Ry Ray Mora Fo indrindro, ianao no nanome fahasoavana ireo nandeha tao amin'ny aizina mba hanatona ny zanakao. Ka androsoniaka eo amin'ny fanjakan'ny fahazavanao. Ka engany ity mpanomponao ity mba ho afaka mifitaka sy ny lainga ary ny fatorany ratsy isan-karazany. Ary ho mafiorina amin'ny marina mba ho zanaky ny fahazavana hatrany amin'ny mandrakizay. Mba tsy mihetsika tsony kosa izy amin'izao mopera mametra tanana amin'izao ko. Aleo aloha tsika mangina ihany. Ry Jesoa Tompo, ianao ny fahazavana marina manazava ny olombelona rehetra. Koa engany ny fahamarinan'ny fanahy masina mba hanafahanao an'ity mpanomponao mijaly ambany zioka ny demona ray mibe ny lainga. Rehefa izany dia mba atao feno zoto higioka ny hafaliana amin'ny fahazavanao ka ho vavolombelon'ny finoana feno toky ary tsy ho resikena maso fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona mandrakizay. Amen. Toy ny nofinofy reka izy izany nahazo azany. Saora ianao an'Andriamanitra lehibe reny dia miorena tsara ianao manomboka izao aza matahotra ianao anaka. Manome toky ianao Andriamanitra omena toky tsara dia manompo azy arak'izay tratry ny herinao. Ny sandry mahirina nafaka anao tao andavaka Satana.
Beba tsara fa mbola mamindra fo izy. Endre, atokanatry ny sisy izao e. Tsy andro tsy antelo tsony ahy efa matanjaka tsara ankehitriny. Fantatro ny lalakizorako manomboka eto. Vitany amin'iny ny ho avy atrehana. Fa mety aminareo mianaka ary lova ny toerana ato e. Tato mantsy ny eritreretiko hoe hametrahana anareo. Edre, aizandre moa misaotra an'izao e. Trano malalaka be ty ve retsy. Misaotra betsaka aloha e. Tsy sisy saoranao re izany e. Mipetraka ato nareo mianaka, trano efa misy fanaka ty. Mino fa ao daholo izay ilainareo. Ny ary efa tsisy azo raisina intsony fa efa mahita teraka daholiko. Tsara koa aloha na mainy tany e. Aleo mahay mihitsy fa toerana fehezan'ny devoly. Ny fitaovam-pianarako fotsiny nampalahelo aho. Fa hoana tokoa noho ny atombohan'ny afo osolo e. Ny tsena hono ny mahay voalohany e. Ay. Asa izay nataony tao. Izy aza saika matiko. Za kosa hoa manao hoe Andriamanitra mihitsy ngamba efa nandoro azy fantany vao afaka nen'ny landy. Zay mihitsy e. Noravana izay rehetra avy aminy. Fiainam-baovao izao. Arodana tanteraka izay sisa tsy nikory dia diovina nanaovana fotoam-bavaka satria taninareo ihany io. Rehefa avy eo dia afaka andrenana vaovao indray hipetrahana na hampanofainana eo rinany arak'izay tianareo ihany koa. Marina mihitsy izany Andraselina izany. Fa izao aloha anokafako tseninareo hivelomanareo mianaka. Ianao no hivarotra satria landy mbola hianatra ihany, mbola nalabaka izy. Eny, misaotra anareo amin'izay rehetra nataonareo rehetra fa tsy voavalinay mianaka fa Andriamanitra ny hamaly azy. Na dia nifahasaranareo tamiko fotsiny aza angeraka izy dia tena tsy hitako izay atao e. Tsisy isaoran'izany rineny a. Aty dia nge nataonay teo anatrehan'Andriamanitra ary fitiavany. Sady izay koa nge tsy nandray an'ilany toy ny olon-kafa fa toy ny rahavavy. Izany mihitsy. Ary toy ny anabavy koa ny lohatra amin'izao. Izay mahasoa ataon'Andriamanitra e. Fa izao tokony asiantsika fitsangatsanganana kely. Raikitra e. Fa tsy makany miarina rivony tasy tsony Sady tsy miana tsimoany koa Fa ahoana? Tanindrazanareo nge any tsimoany ry nen'ny landy. Na hoela na hoaingana tsy maintsy hohanina nareo. Ohatry ny tena matololo ako. Neny sy ny any aminareo nge mbola mifanelanelana lavitra. Mbola resy ny asan'ny maizina ianao matoa matahotra an'izany. Izaho aloha tsy matahotra. Manana an'i Jesosy Kristy iaro aho. Eny, izay any ireny any aloha mbola tsy fantatra fa tsy izao kosa aloha e. Eny re olona, tsy hoany amin'izany rehetra izany sika fa toerakafa mihitsy amin'ny sabotsy. Zay fotsiny amin'ny sabotsy dia ho hitantsika eo zay. Zay zany. Fitaozoma daholo ny fikarakarana noentina mivavaka alahady sady mbola vakansy izao. Eny ary, sady za koa anatitra voninkazo no anatitra labian'ny am-piangonana amin'io. Zay koa. Ny farana teo sorona. Diampeny Razanabary voangilalao Joséphine. Novelomin'ny lanto Ny ravo Oly Fredline Anjarlivo niaraka tamin'ny Faly Rakoto Sinez ary Jean-Jacques. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo, Anjarlivo no nanaditosa.